Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity 100 tantara nosoratany Diampiano manana nasaya. Ireto avy no anome aina ny tantara. Angolapity, Njely niaraka tamin'ny fahendrena Raherinambinina, Nalijao ary ny Aina Razafy. Nandray feo sy nandrindra lafiny teknika Fanamby Nanatontosa Rotsy fiavana 100 Silia Or Sylvestre fa misy inona ohatra miokaoka be ohatra ny reversily reny nareo ranga Hoji fa inona koa ty mampiaviavy be anao ty e ka ny olona mbola mitanynandroko aza migafa mihitsy aloha Hoji vao maraina be io koa ve fa mitanynandro no atao e ohatra angatsy hainao amin'ny maraina fa kana vitamina D amin'ny masoandro dia iloza mitanynandro ohatry ny voay ao fa tsy ny sakafo atoandro ny ndeha tedavina efa tsy misy atokona mihitsy ato izao nareo mbola lozanareo mitanynandro vao maraina eo ihany dia lazao fa ohatra ny voay indray ny olona rehefa mba maka inspiraka ato vita fizaniko ianao efa felonana tsotra zaoka ny voay no miandro mahazo ohatran'izao ataonao izao raha angaty ary maninona moa zany raha samy mitady fa tsy zavoana koa ny asianao mitady eo e samy mihinana angentsika fa tsy hoe za rery ny mihinana ato an-trano ato fa everinao fa mihinana moa ianao isan'andro raha tsy izany no mitady no hoaninao ato ninao dia tsisy afa-tsy za maka inspiraka izany foana tsy hitako ihany zeo tohatry ny ambato be voka lava nefa tsy mety teraka akory ary so mba mivary tena marina renao ty inona hitako to mahita foana any amin'izay alehanao avany dia mitena zay ry Sidonia tonga dia misaraka tsika fa dia akombony kely ny vavanao raha angaty dia efa sady tsy mitady mbola mamorona problème hafa eo indray tsy lasy ty mandeha mikaratsakandra mahay ary mangina fa dia ahoana zany raha tsy mamianatr'olona mihitsy mba vinavina hitako teo fotsiny iny olana nisy nanendrikendrika anao ngaty hoe nanendaka nanamaky tranon'olona tany ianao rehefa mitondra ny vary raika poka kely sy le korzety mainsa kely anankitelo reny mba efa misy an'izany ariko vola 2 ngeno azoko amin'izany vary 100 dia korzety 700 efa mifofo volo ary mibandy vao mahita an'izany ndray andro ie ka lozana manao ary 100 ampandrina eoko fa saingy isangy aminao mantsy io fiainana efa midangana tsy misy fiafarana io ary ndana hoe ianao mandeha mitady izay atokona amin'izay fa mbola andeha hilahatra rano atsy amin'ny pompiatsy raha zao angamba no misy zaza fa tsy haiko tsotry maninona dia mitenkely anao izay ry Sidonia mangina ianao e nitedava rehefa te hilamina ny sainao ataovy mba mitovy amin'ny tokantranon'olona rehetra ny tokantranonao tandre am'lesy zany Oui, allô? Nous sommes en plein travail. Vous n'avez aucun souci à vous, monsieur. Quand votre plan B sera accompli, on passe à la phrase suivante. OK? Ne vous inquiétez pas, notre patrie sera en tête. J'en suis absolument certaine. Tant que votre accord tiendra bien, et bien que personne ne sera affecté de près, tout ira pour le mieux. Et en parlant de ça, monsieur, qu'en est-il du projet avec les délégations? C'est déjà fait? C'est magnifique. Alors, il ne nous reste plus que l'exécution. Merci, monsieur l'honorable. Oui, entrez. Eve Fabrino ihany. Mandroso anao monsieur Fabrino Misaotra madame. Efa ela ihany any ny andro tao ivelany tao fa ohatra mbola nahaino anao ny telefonina dia navelako mihitsy aloha ka. Ie. Andray matoa zay niny azo teo iny ka. Ay kosa.
Dia ahoana hono? Mitondra vaovao tsara ve sa ahoana hozy izy ka? Angamo ny lehibe atsika mba mitondra vaovao ratsy zany. Zany a? Tsy zany anie ny fiananana nataony. Vaovao tsara daholo ny lazainy teo ka. Ary voasaika antso anao mihitsy aza io fa ianao ny tonga tsy natsony. Aikosako. Tsara zany e. Ka hoento ary ny vaovao fa ny sofiko ihany koa zany efa tena mbalinako. Ka makasika ireo asa izay nalefa amin'ny farany ihany ka. Efa ao anatin'ny plan B sika izao ka mila manaitatra ny ratsa mangaika rehetra. Ao anatin'ity plan B ity manko a tena misy ny kipitsopitsony madinika tsy maintsy ezahana tanterahana ka raha tsy izany dia betsaka ny zavatra ho votsitra eo. Zay tsika vao azo loza amin'ireo matoa-jaina eo. Tena marina tokoa zany madame le premier liste ka lazao ary izay tokony ataonay ho tanterahany. Alohan'ny anambarako ny asa ho tanterahantsika ary dia mba omeo taritra kely momba ny asa teo alolo ary mba misy any aminao. Eny tompoko, izay indrindra ny antondihako aty aminao ko hitondra an'ireto tatitra reto totosa amin'ny atsakany sy andavany daholo mantsy ny asa nampandreketinay e. Efa misitraka an'izany rehefa vahoaka tsy mandady arina rehetra manerana an'ity firenentsika ity. Ay kosa, tsara zany. Mahafinaritra mihitsy amin'ny miara-miasa aminareo raha ohatra izany foana. Oka izany ho tanteraka amin'ny alalan'ilay tsy ho lazaiko tompoko. Mahafinaritra. Ka zao ary mana avokoa ireo ratsana rehetra manerana ny nosy dia reto indray ny asa manaraka ho an'ny tanindrazana. Eny ary tompoko, ho an'ny tanindrazana. Asa ho atao androny tena tsapako ny mafy ny fiainana ka marina raha tsy efa naika mosarenina mihitsy ny fiainako raha zao fandehan'izao kosa aloha asa ny any amin'ny sambatan'olona na manahoana fa mialo tena efa reko mbiakoditra mihitsy izy ty aiza veko nano rapaka an'io rapitso fo mahita niarapaka rapitso mbola ankamatatra rapaka pitso tena tsy lasy ty ka ary Sylvestre be tazako mandro rehetra be eo amin'ny siny be mangio tena izy io ka aleo anatonana izy mba miserana io ary tena raha-patrika izany tazako manatona izany tena mety hitondra sera ty ihanyko ty raha zao paozany izao zay fomba ho avitra kely indray zany ny kamboty androaniko. Raha Sylvestre le ty raha-patry ary ny ty ataonareo ty to manjo rehetra be fotsiny taiza ty ny tanjo tongako ny tetavana anareo marina hainareo lava tongotra be atyko tojinirina patrika marina anareo ty raha-patrika zao fotsiny tiako enona moly ty efa tsy zao mitoroa reto zao tena zay aro aleny lazaiko misy seran'izany fangalo matsaka izy zany matsaka zao reto sisa mandahatra an'reto biton jaune n'olona reto ireo biton roa reo lesy nikandra mba hita androany efa tamin'ny telo maraina angehany ny andro teto olo ty inona aloha zany hitetavany lahy zany misy erangany ka zay indrindrako tsy misy nely ty na dia ny ampitsarana ny kibo maneny fotsiny azy aiza zanyko zay zao ny hitetavako anareo sao dia mba misy azo atao aloha ty ohatra manatena arehana roplaniny eny amin'ny abakabaka koa ny tenanay raha zaniko vaona hoe mba misy arehany dia manakana anareo hitondrako ka hito lavaka be mitoviny anay koa ny anareo elahy ty ary lesy mba misy otomako efa zay lazaiko alina zay efa tamin'ny telo maraina ny lahatra an'ireo zao efa am'roambe folo latsaka kely fotsy koa manemy be rehefa tsy misy ao an-tanàna dia tsy maintsy miaritra kely eto lesy za raha za misy an'io tena marina aloha ny an'lahy tena nay moa dia ohatra ny firakatakalo fotsiny marina nge mivenjika tsy mivenjika ro fa so mba mety zaraina marina aloha lesy reto bidon ro reto fa tena efatry ny maly any lesy ny tsy nanindrina rano mafana zay ohatray dia raha hivazavaza amin'izany reny ty raha fotsy hoe amin'ny telo maraina ianao miala eto nefa hariva vao mody dia manjaky fotsiny nefa mivola entonao mody ohatra ny tsy lasy zany eo molesy niaraka hitady ny itsika mitsamy rehefa avy manatitra andreo
mba mitady entana bataina any dia zay azo zarainy. Eny e, sarotra ihany aloha zany hoe anara-pandekamy zany. Asany io Fa efa mifampizara amin'ny manta sy ny masaka ihany tsika mitsamo fa dia ezaka mitady zany tsika avy eo e. Ok lesy merci ribaina. Ary eo aloha venoko reto e, sady efa torontsika koa zao. Ay, Fa reto filarana re tsy efa ho 100 bidon vely ty reo. Nefa jereo nefa andehan'le pompe sahala amin'ny pipi atsaka. nga tsy mba palahelo e, zao le sy ny ainany eto. Dia ahoana ly ty e, efa mba nahita ihany vealary Patrika? Tena tsy mbola vaky loha ty hatreto. Efa endrasana vodina taxi be, endrasana vangoronentana efa be mpanao be daholo. Mety efa samy manam-potoana ny entany manokana daholo koa angamba ny olona ty. Andao aloha rangaha fa tsy misy kivo zany eo. Eny ty e, izao misy Ramsey mavesatra be. Aloha tonga dia azakazaka eny hoe. Ramsey azafady e. Ho dia etoko aloha reto etanao reto fa atao tena sahirana be anao zany e. Io rehefa apiko anao aiza ny fiaranao? So dia mba mpanentaka na mpisoloky lilisany. Mba sanatria kosa Ramsey na dia hoe maloto kely ohatran'izao aza ve ny pozinay dia hanaovina any aminao amin'ny kostara be ohatran'izao kosa e. Ny baiboly aza nge milaza hoe miatsembohan'ny tavanao ny hinananao e. Tsy manapidiny rehefa efa tia mihitsy le asa Ramsey matokisa ianao. Raha vao misoa be vilany eo tonga dia tsy mitsitsy apokako ny lohany lahy. Fa so aloha mbola misy entana ankoatran'reto Ramsey. Eno so mbola misy entana ankoatran'ireny Ramsey. Ary fa iza koa lahy so mba zao ary le tsy kombakomba ny lisany ety atseny ety dia avy eo manao rainjavy ny lisany. Namako Ramsey dia nampinamana be zay rao lahy dia mifanampy foana amin'ny zavatra rehetra. Marina ny zany tokoa, marina zany. Ay, ary averika any tsy misangy aho raha mihevitra ny tsoky eo. Mbola misy entana ray ao mivarotra ao e, dia mandeha nalay vololahy dia miandry an'lahy ery amin'ry fiara maintimainty ry zay. Zay sy tiana malahy ty kosa tonga dia andeha. Ay, efa dia tonga dia entiko eny ary. Sady efa miantso koa le mpivarotra izy. Vetivety ahako. Izay eo dia tonga ka. Apetraka eto fa sahoana, apetraka eto. Lokaloka. Aleo aloha sokafako malarera dia ao reo ny atsofoka. Ay, zay misaotra lisany dia tiany karama lisany e. Misaotra indrindra e. Misaotra indrindra. Dia manaraka indray Ramsey dia rayary belty zany ka eba marina. Miloka botamy indray lesy amin'ity voly ity zaniko. Isan'andro efa korzety foana. Ialako ilay tsy dia mampinitsy. Maromaro ohatry eny ty. Tena efa maizina ihany koa ity zany andro zany fa aleo angamba miparitaka amin'izay. Sa hoanao zay lahy? Zany tena mety ka. Tsy mba dia maraina indray. Sa hoana? Mety mihitsy zany. Aleo aloha zaraina roa ty dia samy miparitaka e. Ok. Tsy ohatry ny maly mihitsy le tiny androany ohatry ny mangina be zany. Zay foana moa le sy ho asa teniko. Mety androany dia tsy mety raha pitso. Mety androany dia mety raha pitso dia tsy mety raha afaka pitso. Raha fotsy ary lesy maly mba efa antsiky vendrana ihany. Asa zao na ilongolongo ndray izy ao na anao ao. Ary marina olo ty. Isany ve mba mahena izany famatsiana zany sa oleny amin'ny tanànana ihany no manelotra famatsiana ahoana koa ity zany? Ka hoe famatsiana ny be antitra sy ny mananteny isaky ny fokotany. Marina mafy ality raha mba maharaka an'izany. Raha zany mba andeha lahatra amin'izany koa zay. Raha tsy efa antitra le izay lahy no manantena ny lahatra iny dia ilahatra. Tsy mba hoe za mananteny ty no amonjy any. Aiza koa lesy mety vizan'ny selibatera sy ny manantena. Mitetiko nokala be eo koa le ty. Efa samy tsy tafiditra aloha zany tsika.
zao anie le kajan'le izy hoe ahoana misy filarana lava reny any amin'ny fokotany amin'ny zavatra io misy amin'ny 4 maraina dia efa milahatra eo, misy amin'ny 9 vao tonga, misy tikikely zany no mantsy alaina dia avy eo atao fanady aty. dia inona moa zany nidiran'ny lahy am'izany? angala mahazo anjara am'izany? iny tsy misy idirako l'izy fa mba le fahaso lavitra l'izy ny sainlary Sylvestre mikandritsika amin'io fa tsy hoe ilahatra ao antsika kosa. Zany hoe ikarama ilahatra ho an'ny olona kamo fo maraina zany. Zah indriny mbola vitsim-panao ny ely ty zany, tonga dia resao daholo izay be antitra fantatry ilay manodidina an'isany, angala vola na dia 2 arivo azy. Amin'ny 2 maraina tsika mitsamo dia efa milatsaka eny amin'ny fokotany, na olona firy aza na sa dia atao daholo e. Izy fotsiny natao mifanaraka avy eo, ianao voalohany a dia ianao faharoa. Tena ketrika mety marina zany a. Ka zay hoako sady afaka miala aloha rehefa tonga ny amin'ny valy fahatongavan'le olona. Zah indrindra dia lahatra bitan zao na zalesy atao a. Ka zao aloha efa andalana motsika zao dia tonga dia tetezo aloha izay olona fantatry lahy. Am'soko sira efa any an-trano daholo ny olona raikitra zany e. So dia mba misy ambiny alolo ty le volany lahomaly iny mba hitondra korzety lesy fa nitsikeny raha fotsy vendrana nge le voatavo maly iny rehefa masaka e lah mba tokana ihany ka so mba misy ambiny ihany any amin'ny lahany. So mba ratsiana korzety kosa lesany raha fotsinareo ka mariny tsy haitsony letsy zany e. Za mba nanatena hoe hafalifaly azy le izy ka nanjy vao maika na barareo ka azy tao. Ka 5000 ty rivotra dia hitondray korzety ao amin'ny vatany lany zany ko. Oui, entrez. Zah ihany raha mato première liste. Ay ve manahoana efa vory daholo ny mambara Ka zay mihitsy neny le karako aty aminao e. Efenao sisa no andrasana tompoko. ay kosa mba maro-potoana tsara daholo kosa ihany zany ko mba hampandrosoe aty hoe le sécurité ao azafady dia afaka mandeha ianao fa ho avy any a. Eny ary tompoko, dia miandry anao amin'ny salle de réunion zany zay tompoko vavy a. Mandrosoa ao amin'ny madama onareo e. Bon, reto avy mibaiko tsy maintsy tanterahanareo androany mandritra fivoriana dia tonga dia manaraka moramora avy eo arinareo rehefa vita amin'ny formation izay omeko an'zareo ireo. Tanterahana avy hatrany ny liste noir. Mazava? Okitsika hiaraka hitsangany. Bonjour tout le monde. Asseyez-vous. Voalohany indrindra dia mankasitraka antsika rehetra namaly ny antso. Noko mantsy fa samy mbola tena perinasa tanteraka nareo rehetra amin'izao. Na izany aza nefa dia nahafoy fotoana ny fanomezana an'io. Ny fotoana migaika tokoa mantsy hono eny an-tamboho fa ny antsika kosa eto amin'ity trano mirindrina efitra ity. Ka noho izany dia ohatran'ny mahazatra ny resaka izay atao eto. Natao antsika rehetra filoha-pitarika ny dinika eto fa tsy natao any ratsy mangaika isan'ambaratonga. Aoka izay hipetraka tsara so aheno sy ny resaka andray aho hoe nisy programa ohatr' izao nivoaka indray hono ihany dia avy eo ny asa tsy tanteraka. Manaraka izany ao anatin'ny plan be printsika izao. Tsy viana aminareo ny dinganao tanterahana ato ka ny fanamafisana ny fampiasana izany ny tatitra hoentiko aminareo eto. Andriamatoa filoha-tsaina aho efa nametraka an'izao lamina izao ka isika mpanatanteraka. Kaoka nangatanana izay tsy dakora mitetika asa ary. Bon, miroso ary tsika rehefa tsy misy. Ka zao ho tsinjaraina isaky ny 2 isan'ambaratonga ny famatsiana. Ka samy mila mailo tsara ny tsirairay samy manetsika amin'ny mpitandro ny filaminana kakazy amin'ny fanatanterahana ny asa. Faharoa, rehefa vita izay tetika asa izay dia ho avy ny fanampiana manaraka avy any amin'ny firenena rahavavy ka tiako ny mampilaza antsika hoe hitombo ny arikarentsika eto an-toerana. Ny tanjona amin'izany dia mba hiakaran'ny devisintsika
mba hitovy amin'ny firenen-kafa. Noho izany a dia hiakatra ambonimbony kokoa ny sosialitsika, ny vidin'ny PPN, ka ho mora ny ampitovy ny lanjam-bola eto sy ny any ivelany rehefa folaka ny olona eto amintsika. So mba tsy mety kosa izany matamin'ilay premier liste a? Angatsy misy plan hafa ankoatran'izany e? Reo vahoaka ireo anie ka efa mikaikaika tanteraka amin'izao e? Fa nareo ve tsy hiasy? Rehefa manomboka manao izay akana amin'ny fony olona any atsika izao amin'ny plan be izao e. So kosa ary mba henanareo mivatsy omenareo azy ireo ka atelinareo any. Fa misy inona ry Sidonia? Toa tato ato nge ianao toa ohatrany kamokamo lavo zany a. Malemilemy, matory foana ny sasatra. Zao indray toa mandoa lava, fa misy inona mariny? Tsy haiko rery Sylvestre. Ary aza tetehinanao aloha valako fa mavesatra pika. Ka sao dia Inona indray? so mba be voka ary ianao io. Dia efa miteny aho zay ry Sidonia. Tevizay zany ny sitrapon'Andriamanitra ko. Dia efa izay ahoana e? Zaniko. Ianao no nanao tao foana taniko sitrapon'Andriamanitra ahoana? Fa za ty ve dia makorelina mihitsy ny fiheveranao anahy. Ka iza mahalala izay nataona tany ivelany tany e? Miala eto anao tsy misy ninonino. Miverina avany ianao mitondra vola. Tsy haiko ary izay ataonao ato rehefa tsy eto matetika iny. Andray, Sylvestre, dia zany kosa ve ny fiheveranao anahy? Ka valio ary ahy e? So dia mba tsy ranony kosa zany. Valio aho Mba miezaka manao izay mahasoa ny tokantranontsika kosa ve a dia heverinao fa mivary tena. Raha mba fantatrao mantsy fa manasa lamba ny mpanankarenana ianao ataoko rehefa miala eto ireny. Izy aza efa miangavy ambanao kilasy mandrony fa mbola noho ny fitiavako anao dia tsy nanaiky an'izany a. Za mba aza hivarotanao saka be loha. Dia mpanankarena izy? Le ary amin'ny tapon'ny fiakarana varatra ary le mitsororika midina any amintsika io. Mba azo hifandiniana kely ihany kosa moa Sylvestre. Tsy manao an'izany a. Tiako anenao e. Sady hitako ny ovabe mihitsy ny vatako tato ato. Dia ahoana zany ny atao? Aiza izay vola anaovana fisaham-pahasalamana hijerevana hoe be voka tokoa ve ianao sa ahoana? Dia aiza koa izay vola hiterahana raha tia tokoa hoe tena be voka izany ianao? Fa nga ianao sy lena manao iny tsy miasa foana nandritra ny 3 andro izay e. Ka izay karama kely ireny ve havita inona akory e? Ny vidim-piainany ity midangana dia midangana izay tsy izy. Mbola naheno koa raha hoe tsy hijanona amin'ny 100 ny kapoaka ny vary fa satatra mbava rano fotsiny io. Ty filazana ho azy koa dia efa mampiororo betsy. Ary maninona marina moa ianao raha hoe milahatra miaraka amin'olona amin'ity resaka famatsiana ity? Inona? Fa nga tsy hoe ny be antitra ihany mahazo andreny e. Ka tsy misy mangataka voatamaina rangaha. Misy hitako maromaro ihany ny sasany mahazo fa tsy haiko izay fomba ataony ihany a. Na izany ary aza manao reraka be so sahirana eo amin'ity kibonao ity a. Sura mantsy fa zaza keliny aho. Ary etsy aloha meko piso kely nareo mianaka fa andeha hitady azy dada. Ao moa e. Ho avy lay zay. Reo lesy nareo zany ka bana. Angaly ty veriny lafa mampahita toromasona reny ty tsy fisiny ty. Amin'io angely ty efa tsy rotsony fa angaly ty. Efa zaniko eo koa le ty dia tsy fantatra akory izay olona zain'le olona. Fa iza marina lolo ty no ale amin'ny tendro anty. Ary mba nanao ana ihany le fandrindrana taty amin'ny lisan taty. Ny lamina ihany. Ny lamina fa 5 000 ve lesy mba hameny olona. Aiza? Eny e, nahavita izay vitany iny aloha. Fa mampimebe ny ty. Fa ahoana ty? Impiry miverina teny ny be antitra hoy izay lava tena anazy fa. Enona moa zany fa tsy nitovy ihany a. Fa raha tsy zany koa angely ty tsy nisy vola maromaro. Zany ihany fa kopony lava aloha ry zoky anaty taba mainty be ry. Aiza ty zany? Ohatrany hoe mijerijery be aty amintsika amintsano izany foana le ry a. Aiza koa lesy ny ahafantarany lafa aty nijeren'izao a. Olona manao solomaso mainty be nge io.
io fa napidina tsara amin'ny fitaratra maintiny azy sy rehefa mikopaka atsika mihitsy mety izany eny tokoa aletra fa atsika marina izany kopahana izany a sao dia nefa sao dia tsitsika ary nefa nge tsy misy olona koatra atsika mitsamo mandeha eto e andao lesy anatony iny fa atsika mitsamo ikopahana eo io a dia ataoninona koa ity tsika andao hoe nidihito eo a fa ina ary ty ohatry ny matahotra aly ity izany a izy ity koa amin'izay tena fiara raitra be miaraka amin'ilay olona ao anatiny sao dia mba mpanao kidina binina letra reny malaky lah mampitara beto fa sao daon'ny tomobily eo a olona ohatrany laza koa ve dia isy anao kidina bina ka resao ary ny an'la fa ohatry ny sadaikatra ihany na ny resaka amin'izao aza sady efa akaiko tsika resa mitazotazona n'olona a miaka miaraba tompoko salamo zay ve no antsoinao teo sa diso zay raha mise io ary hoaly nlazaiko teo olona manakaja be ty sady tsy mamaly akory rehefa notaniana fa zay indray mijeritsery eny ambony ambany ao miakaraha-lolisana eo anaty fiarahoarianao e sao dia anahirana tompoko ty lotonay ty a eny tokoako somary mahalotonoty any manko zay ka hiakatra velisany sa tsy hiakatra e tsarana fiara zany ka tsarana fiara tsikaro tsy misy mahateny zay sypatrika atao anatiny ohatra nyreny any an-tranom-bazary eny fa ono azafady aloha tompoko oentinareo azy zay fa to velominareo ny fiara dia zay ary ho aly lazaiko an'lary patrika sady to midy be ngely ty reto varavarana reto e janony eto zay fony mba janony eto re azafady raha mise tsy olona sarobavy letsy ny ilaiko a olona tsy olamboto fiteny tsy olamboto fetsika fa tsy ohatran'ny lisan'izao ne veriko fa mba olona le tediaviko lisany kay sarom-bavitsy sy doni marina ny zanako teo sanatria ve ka ifandao sahady tsika ary inona ary ny tianyty atao e ampisehoako mahajo olamboto alara mitady eo tokoa aly areo raha nga tonga dia kendaiko avy aty aoriana ato raha izay ny diadaviny ajanony sa tsy jany lisany e ajanony dia ono a maty kela tsy amelako ty e olona mpanakarena be mety ty hoe avy anao izy a oka le zay a ka rehefa mitadiny mamba ny tananatsika lesy dia ampiatsika amin'izany a anajanona ve lasa hoany a io lesika endao isoferiro patrika fa mitady o belory eto ka tsy amelanazany la avylao ao a velako ny ty e io ary ny elafa namoaka vasy ny elary silvestre andao itsoka vakio taranaty andao ialafa ty e ay dia sahany lisany mihitsy ny nanan-kendaka eo a rehefa tsara aloha lisany ao arinao dia aza misy mihetsika e raha mbola ratsy fihetsika eo dia apokako amin'ity a basy tena basy ty mifona rehefa tsy anao tsony a angalao takotakona sofera dia ajanony ny fiara tena matsika sy lary silvestre tsy misy maty zany letsy eo a inona ary mitiny reto atao e sa ve tsy ola reto tsy olany afa dia atao iny zay aza mitako rery sy tonio tsy nahatentsony silvestre fa nitapifinakasisiny marina zay andreo noentiny aty amin'ny takotakona aty zay dia vonon'le sofera fiasa azy iny zany makomanin'le lehilahy ray ty zany ka zao ary ny ilananareo rolaka inoy tsara e rehefa nitsapaina ny toetsainy lisany teo dia hita fa mahavita zavatra tsara lisany na izany aza mila mafimafy noho izany lisany fa tsy mety aminay ny sarom-bavy a ka inoy tsara ary kaiza daholo ry zalahy ao tsara daholo ve
Hareza la Sylvestre le ty. Ay ao ambovao izy. Ok. Ny akamako marina. Ahoana le ty? Dia ahoana? Manao drafitra androany. Efa vonona be ato daholo isany. Efa milamina daholo ny plan androany. Fa zao nefa. Ahoana le ty? Nanafatra ny deba fa mila manatona azy tsika mitsamy rehefa vity ty mission rarivo ty. Ao. Tsy olana zany. Sady misy sera resahako azy zay koa. Fa hoana marina aloha fahita lany ty sera ataontsika ty. Mba milamina ihany ve? Mba efa ampy ihany ve reny formation lavalava kely reny? Trais. Ampy le ty. Sady misy ohatr'izao azy andray moa le ty. Tsy baibay ary ve raha fahatrana amin'izao izy alahy. Ka andao ary moa ny toromarika amin'ny le atao rariva. Ka tonga de ampivorio ary aloha zalahy fa nomana kely an'ireto basy reto ako. Oka isy fô. Oka lesy a. Daholo va tsika. Oka iteny zay tsy ao ho avy eo raha pa ilaza ny drafitra sy ny mission rariva ka samy manila tsofina tsara daholo. Efa ty tamin'ity koa le rity. Misaotra ny rasily loha amin'ny fampivondronana antsika ohatr'izao de samy miantso azy. Voalohany de misaotra antsika ny deba tamin'ny mission farany teo na de voasambany aza hono ny arahantsika taminy. Tanteraka amin'ny atsakany sy andavany daholo ny iraka hatreto ka misaotra antsika. Ka zao miroso amin'ny sehatra lalindalina hatrany tsika ka lasa zay tsy vonona tsony alohan'ny ilazako ny drafitra manaraka. Zao ny mba zavatra mantsy. Tsy misy ary soa ny drafitra fa sakafo arapako ireo aza tsy misy ko hemitra ahoana. Tsara. Ka zao ary mizara 5 tsika androany. Araky ny voalazany deba de izy ka mitondra vola be anio alina ary andalo amin'ny lalam-pirenena fafito iny izy. Aterina amin'ny distrika Andramasina iny ny vola hozaraina amin'ireo be antitra ka tsika no isitraka amelohan'ireo be antitra ireo. Mazava ve loatra eo manaraka ny antony izarantsika 5 de zao. Misy ny avy any atoerana manara-maso azy. Misy kosa manaraka avy aty reny. Misy ny miandry avy amin'ny toerana zay akodaoda milezana azy kosa. Ny ambiny fanandrina amin'ireo manam-pahefana zay miaraka aminy. Ao tandremo anefa aloha fa tsy mitsitsy ireo voalaza manso fa fanandrina tanteraka amin'ny debatsika ireo ka zay no tsy hitsitsina azy. Mazava be zay mba tahadahany koa le tsy zany. De ahoana zany no avin'ireo be antitra zay efa mba nanantena ny sitraka any anjarany le. Hoy ny laly sy omby maty any samy manao zay avoko ny kibony zao fa tsy misy mana ilatsaka avy any an-danitra zany akoa reto. Andraso aloha reto ary ny lisana tanterahana ny asany ho alina reto. Voaray reto tsy fa. Allo, maino? 7 arivo. Manahoana plan anareo? Efa milamina ve? Raha tsy misy ny fiovana dia milamina tsara ny aty ka. Miandry izay gadonana sisa. Tsara loatra. Ny ato koa efa milamina daholo. Efa anainga izy ato. Mba atso kely ny Jean Rafale ny andalina sao variana any. Ok. Sisa lay ary za miantso zany. Allo? Za ihany lety. Efa milamina ve ny elisany eo ya lehibe. Aza matahotra ianao fa miandry ny teninao farany sisa de ao zany moa izy le jamba mijery film. Ka azasiana mitika na dia kely aza ireo voalaza ireo fa raha misy na dia kely aza dia andamoka ny androany araka ny henoko dia ireo voalaza ireo ny lalana ka amin'ny 6 ora alina ny engeto ny fiara afaka 10 minitra zany camion tsotra fa tsy matao dalana no hitondra azy ary fiara tsotra roa no manaraka azy natao mantsy zao mba tsy hisy atsikaritra fa mitondra vola ny fiara na izany aza mila mailo foana lisany fa na mody jomomboka aza ireo fiara ireo dia blindé be daholo mitandro filamina na mangony fotsiny. Tsisy atahoranao ny amin'izany de mba fefa tsara ofana daholo ny ekipa ty Ay, matoky any lisany ary zay fa tapitra ny 10 minitra any lisany ny aza manomboka eto fa vitany Voray,
dia oka tsy fampiantsony fa any amin'ny geto mifankahita. Oke. Ary aleo metraka ny salamy izay aloha e. Zato sy arivo. Maia. Fiara telo miainga, moto roa no misava lalana any. Moto roa manaraka avy ato aoriana. Miova ny plan. Resao ny élément plan bonbon vorona ny atao fa tsy vary raika poka. Afaka any ambaty fotsiny no mandeha ny fitsimponina any akotry. Voaray ve? Voaray bonbon vorona. Atsika nyfandresena. Atsika ny fandresena. Ary aleo io manambo izay fa miainga aty amiko ny action voalohany. Lasa avy hatrany zao ary. Tena mandery zala zany a. Raha ny plan aloha hatreto dia tsy ho diso mihitsy e. Nanaraka ny areny setr zala. Ary efa dify any Anjomaky. Araka nitatitra amin'ny zalava any Andramasina koa hatreto dia efa ankonkonina ny andraisana any reto ampitandro ny filaminana. Eny raso Paul lesa raha ho tonga any reto a. Eo ambony tetezana ambaty fotsy zay ty. Ary toa tsy mivilinidana fa ahoana. Toa lasa nanodiany any any. Tena tsy maintsy miantso indray lahy aloha fa diso ty a. Zato sy arivo. Maheno ve? Zato sy arivo. Maheno. Fa ahoana izany plan menareo zany a. Toa tsy mivilina anareo fa ahoana. Fa iza misy anareo zao e. Eto ambaty fotsy e. Ndraso ary. Fa ahoana koa zany fika ny tibo zany. Toa mitady animba arivy a. Ary aleo atsonaingana aloha. Sinona ndraiky mbola mifampianto ty e. Fa ahoana zao fika masiso ataonareo zao e. Angatsy aterina any Andramasina le entana no lasa lena tsy moandray le fiara. Maty aho marina. Tena miala tsiny lesa zala. Mbola namonjy sakafo ao amin'ny restaurant Foreo lesa reny e. Ary inona ary tia mivantavanta be ty e. Maninona raha makana? Oka mba hipetraka tsara ny plan fa tsy mory ty asy ty a. Hain'olona maro no lalaoko na ka aoka mba matotra tsara. Tsy misy na de sekondra ray zaho very. Azoko tsara letsy zany a. Miala tsiny e. Zay ihany angamba no adiniko fa soavany alina lisany e. Tapitra. Ary efa tena kalaza ihany ry zalahy reny raha zao fandehana zao a. Eny e, tsy diso safidy ihany aloha ny safidy azy. Mihevitra mantsy lisa amin'ny falisan'ny rery ihany tsy mandry amin'izao a. Ny firenena manontolo mihitsy letsy a. Ary tena tsy misy zavatra iny zalahy mihitsy ane zany amin'izao fitondrana vola be zao matoa. Sa mbola miditra resto ihany zalahy. Hoe misakafo. Nieritreritry angamba izy hoe taon'ny olona mpandeha alina ihany. Ary aleo aloha miantso andro zalahy so no mpanakapo eo reny. Ny azon rehetra mainty daholo. Maheno. Vaovao farany. Ka zao ny vaovao farany. Mihemitra 7 minitra ny kady izay efa notapatsika teo. Na zany aza tsy misy miova ny fanapahana. Miaingany amin'ny rasilo mibaiko. Manomboka eto satria izy no any apotony any. Manomboka eto dia tsy misy manary na dia sekondra ray aza. Rasilo. Efa misy bisikleta mipetraka ambany tetezanao dia misy akanja soloina ihany koa. Anao ireo dia ento any le bisikleta dia mandehana amin'le resto izay misy an'ireo fiara eo. Dia noho ny resa mifahalasa ny sakafo reo. Izay vao mitody miverina mamonjy ny diany. Ny fitaovana ataovy tsara afirina tsara ao ambany tetezana dia raha lava maka ny lao rehefa verina. Mainty daholo ve? Ho an'ny fandresena tsy maintsy lefa ny 7 sy arivo. Fa misakafo ato. Ary tena milamitsaina be ry zalahy zany e. Ary aiza ho aiza moa izay polisy na gendarme miaraka aminy zany e. Aleo hoe jerena no manodidina. Tena efa vitsy olona ato zany ka. Reo prevy reo zao sisa no mameno tsena ty. Fa mbola milamina kosa aloha ny toerana ty e. Tsy mitovy ny any amin'ny vilona mihitsy. Ary aiza zany ireo fiara niaraka teo ireo e.
Tohotran'le moto roa zao reto tazako makasisiny reto. Dia le camion tsy tazako anaty zaridaina mihitsy. Ary ohatran'ny mailo ihany reto ohatran'ny hoe afeniny izany raha fahitako azy. Raha mailo lisany izay koa mbola mailo alohan'ny lisany. Izany hoe ny saratsarahana izany ny toerana nametrahana ny fiara raha azoko tsara. Izay mihitsy ka. Ohatray, ary toa misy olona maromaro mivoaka avy tao ambadika le fiara. Sady lehilahy daholo izany ny lava ranjana. Tena mety reto izany ny mpitandro filaminana niaraka tamin'reto. Misy valo mirahalahy eo ry zala. Le tazako ny sakafo tatsindray eo amin'ny 5 eo angamba izy teo. Ary aloha aloha rangamba mody mitady WC mba hiala hoainy na sao dia lazain'ireo fampitsikilo eo sady misy WC koa itsy. Ary mbola misy olona roa koa arika eo anatiny io normal izany izy moa ny andro ny fiara. Reny tazako mivoaka ireny zao reto milahata tao anatin'ilay trano. Dia lasa niditra ao ireo sivy. Izany hoe mifandimby izany. Ary mety ao ambady eo ihany nge izany le fiara ireny fa tsy tazako tsara no zavatra midoroboka be io. Mazava daholo izao Ary alohaka an'le bisikileta dia hanomana ny paika. Sa ve tsy hiala eto raha tsy mandeha reto? Nefa traingo amin'izany ka. Aloha mody miantsena kely dia miala moramora avy eo. Milamindamina izany ny ato fa lasa ireny. Ary aleo menabaiko ny ekipa dia mandeha ny mandady. Asa mihetsika basy tsara fanty tonga dia apokako amin'ity ny lohan'ny lary mbo bevinany eo Tena tratra avy ety. Fa ahoana kosa zao? Sanatria ve ka nisy mivadika ny bandy akama? Sa izany tsy mailo tsara? Tsy afa mihetsika aty fa voambana basy avy ato aoriana. Todia moramora dia tandremo mifetsika afatsinotsitsy ty Ohatran'ny tsy vavoamiko aloha le fio Aleo rangamo maharahana moramora ny teniny mba endriko sy lote izany ka efa raha ny fitaovana no anolona no jerena dia tsy olaty asa dia anafika ho izy aleo loha tietely Mifoana re tompoko aza tifirina fa tsy hanao tsony Ary torapa le ty koa letsy zao taraiky teto indray ny fotoana vela ihany ty sy le areo koa nanao hoana aloha tao aiza ry lerony dia akanjony lako lisy vo lasa ao aloha mihitsy eo ampanomanana fitaovana angia io no taitairina io ary aleo aloha miabaiko ny fil rouge naparitaka amin'ny fandihany ihany dia manaraka avy ato aoriana tsika avy eo fil rouge maheno anareo zao ansehatra efa mahazo toeran'izay ty ka anjaranareo manakorotana azy efa andalana hiditra ny tetezana kely izy ireo ka araky ny baiko dia njiro no asiana voalohany rehefa miseho mafy lotsy mety ajanona dia ny sofera ny manaraka ao ve maheno ny ratsana rehetra efa ao anaction fil rouge ka samy mail daholo fil rouge anareo zao any zany miandro ny valiny tsika sisa zany loha ary mailo ihany loha fa mbola ty aoriana ty le motocross roa reny reny no anjarantsika mantsy tena zany tokoa ny alina ary ohatrany efa mailomailo ny fahitako azy zany mety efa nahian'ny feombasy ve sanatria reny fa mitsaikotsaiko moramora ka tonga dia marikaray avy zany tsika zahoana ary eto na maizako an'ny lisany rehefa nyjanona ny lay maiko be reto dia ahoana zany ny atao mety mahita atsika ve ro sa ahoana tena raiko takony zalany alohany zany
Zany mifampitifitra be zany. Fa miemitra ny anankiray. Inona tsy moa ny fampiandrasany ora Silva tonga de raketina ny ady ah. Okey ary sady efa nitaveriny reto a. Ty fitaray nge dia mahavizana lisany le ty e. Zany e. Zany koa. Tena zany reko manatony zany zalary Silva. Mety ny tapody angamba. Angako ary tsy mipetraka tsara ny toerana nametrahany fily rozy andro zalata ao e. Tokony tsy nisy tafavoaka atao mihitsy nge reny. Efa tsisy velona tsony reto fa andao tomorona avy aty arina de tsy afaka makaiza tsony reo e. Omeo baiko fotsiny loha zalany fa sotsika indray no rarafina mibala aty a. Okey ary. Fily rozy. Ny azon zato sy arivo rehetra. Tandremo fa avy aty aoriana zay so rarafanareo eo a. Tairinay avy aty aoriana ndraiky de tereo ampovoany eo. Alefa foana ny anareo e. Tena tsitsikory zalary reto fa samy mailo ihany a. Ary aloha tsy poniko tsirairay retako reto e. Sady tsy mana-po zao reto hoe misy avy teo aoriana kotsika. Tena vita reto. Ohatrany tsy mahita tsony a. Ary aleo manatona ny fiara moramoritsika. Omeo baiko ihany azon rehetra so ifampitifitra eo a. Zinona ary tireko amin'ity efa amin'ny 2 alina. Misy nanafika hono zareo lehibe nanatitra an'le vola tany Andramasina. Zany ane le efa nilazaiko hoe asa mandeha alina fa tsy hitako mihitsy mampingapinga an'ireo andeha alina. De inona re zao no atao? Tena leo aloha iantso amin'ny Monsieur Fabrino ngaka. Raha zao mantsy ny reniny Andriamatoa Hajaina de asa fotsiny angamba. Allô, maino? Tena mandrimandry foana ane nareo zany ry Monsieur Fabrino e. Miala tsiny fa nampiantso anao amin'ny andro alina. Tena ano efa velana sasatra tokoa moa ka tsy akaina ve? Fa iza moa le miantso? Tsy efa impiry moa Andriamatoa Hajaina no niteny tamintsika fa tsy mahandry andro tsy mahandry alina tsika amin'ny fampandrosoana ny firenena. Ay ve madame le premier liste zao e? Ie, maino anao ataoko? Zany moa ny ataonareo ka iza ny asanjolany tsy hanao ny ataony. Tena miala tsiny tompoko fa mba olombelona ihany ka tsy maintsy azo ny toromaso e. Fa misy inona Ramatoa Hajaina? Ka mbola tsy nahare vaovao zany ianao io? Tena mbola tsy nahino tompoko. Fa misy inona fa ianao koa ty de tomanao zay tsy hampandry ny saikoko. Ka nisy nanafika vaozao hono ny volana alefa tany amin'ny distrik'Andramasina e. Inona no tokony atao amin'izany zao? Ahoana? Tena marina ve zany e? Zany Fa iza ny antso anao ka? Odiko mitapy eto aloha ianao fa zany indray ve no atoronao an'izany e. Ary tena miasa tsara kosa zany aloha ry zalahy e. Iny e, reny indray aloha atokisako e. mbola nahantsa teo sefany fa saingy voavita ny resaka hy tampoka teo dia ohatrany voatifitra angamba izy. Inona ny fanapahan-kevitra tokony ho raisiny e? Aza matahotra ianao Ramatoa Nanosy fa aleo raisiko ny fanapahan-kevitra mahakasika amin'izany a. Aniraka miaramila ho any azo ry izao ary ampilaza ny ben'ny tanàna ao amin'ny toerana. Dia efa matoky anao azy zany a. Fa raha zao ngamba ny tonga any amin'ny Andriamatoa Hajaina dia asa ny loza azo atsika. Ka tsika ihany anio no mety hoe ilaza n'izany aminy. Mora mahay manakombona ny vavantsika tsika dia mijanona ao antsika rery ihany izao. Ka reo rantsan'ireo mihitsy anie ny kinga vava ho any. Besaka ihany koa ireo no tsy tia antsika. Azy ny azy fa veloko aloha ianao e. Nga raha ohatran'izao koa mantsy tsy azo angatahana fotoana Madame Nanosy a. Okey ary e, mankasitraka anao. Tahaka ny valala-be mandro koa ianao Madame Nanosy eo. Eto anga misy an'izany hoe miady ho antsika izany fa samy miady ho an'ny paosiny io. Fampandrosoana ny teny ambadika fa fampandrosoana ny isam-batan'olona zao no misy fa tsy ny firenena ihany e. Ary aleo anakorotana miaramila aloha dia mena baiko fotsiny zala ekipa 105 dia milamina io e. Atao manao atsimo sy avaratra ny lalany dia mifandiso ireo. Ary aleo amin'ny baiko ny general aloha fa mino koa fa efa miandry ny baiko avy aty fotsiny izay izy.
Tafalititsika vola be reto, vola be. Baibay le sasy riva. Tena marina letsy zany ay dia ahoana zany nikaja manaraka. Tsy mila makafafa mijery an'reto vola reto eto tsika fa sota araiky eto Sura mantsy fa efa mijaikojaiko mandady ihany ny renfort. Marina aloha ny lava zao tsy tokony hijana eto marina tsika. Ary tsy maintsy miakatra maizimaizina any amin'ny toerana nolazain'ny patsika zao. Efa nandeha fahafatra tamiko teo izy mantsy fa misy renfort ho avy araka ny lazaindra sily teo. Efa nome mipatany lalany ka noho izany tsy maintsy fanipaka amin'ny lalany lalantsika. Ka ory beloha, hoeto ny fiara dia iny mekandrefa n'iny ny lalana. Efa voafatratra ato anaty fiara daholo velo ny vola rehetra. Efa ao daholo ka. Dia ahoana zany reto namantsika lavo taty reto? Ohatra maty anaty le izy ireny ny ainy laloha votana. Dia samy mailimaily ihany na dia efa nazo toromarika aza. Ary tena mampiova olona marina ny vola. Tsy napoziko lala izy ry Patrika na vitana ary piray-tanindrazana amin'ny laotr'izao. Raha zany mila mailo ihany koa fa nazay mitsamina tena mpinamana aza ohatrany hoe lery zany misefo baiko anay eto. Ao daholo very lerone. Eto kosa aloha tsy misy anayko ambaniny la zany. Zao ny toromarika manaraka ato raha ny baiko azo ny zala dia efa mety mandalo eny iavoloha eny zala amin'izao. Ary tena betsaka mihitsy izy ao noho zany dia manapaka eo amin'ny tetezana ambaty fotsika. Dia manivaka manaraka n'iny lalan'ny tany miazo anatany etikely iny dia mivoaka ny Ambojoky. Mandalo anaty Sadita dia mivoaka ny Ampitatafika. Antsika dia misy fiara ray izay efa mijanona misolatsika any. Tsy maintsy tonga amin'ny toerana io tsika amin'ny roa sasany. Ataovy izay anenjehan'ny lahazandry beloha fa ilaza zao ny eo amin'ny familiana ao Rapa, tena ohatrany maheno feona moto ange sady ohatrany manaraka antsika mihitsy zany Tena io tazako miaraka amin'ny jiro aoriana io ary. Sao dia mba ry zalahy mbola taoriana tao ary reto Tsy makaiza lesy ireo. Aleo anatona akaikaiky eo anaovako azy. Manenjika mafy mihitsy izany zany azatasy dia mampamangany avarotsy mifody any Tena lasa tsy mifaditrovana mihitsy le ty marina. Nitsikasina tsy nisy azo nijerena le moto teo. Nahoana reny toy nyity tantarana mitsaminy ity Fa tsy tratra olona jilo amaly. Famba fomba fiasa ahoana koa ary ny fiasan'ireto mpitandro filaminana reto Ohatrany misy vaovao mahakasikasy ty hitako amin'ny tele ty hoe noana tsara Nisy fanafian-dola mitambasy tamin'ny faritra Andramasindindry omaly tokony tamin'ny 12 latsaka kely teo. Ny famatsiana na ny fanampiana ny beantra moa no voaroba tamin'izany ka nahaverizana vola mitetina satrisy maromaro. Mbola tsy voaray eto am-pilatananay moa ny marovola fa ho ampita eo ihany zany. Maro ny anana fohy nandritra io fanafiana io ary tsy hita tamin'izany sy nisy fompitatra ny miaramila mpiamina ireo natsoina hoe première responsable. Fiailoha reto namatina vela fa tsy hita eto an-toerana. Ny fiara kosa dia samy simba tsy misy azony raisina intsony. Mbola tsy hita moatreto ireo navandoza na lasaiza fa mitoy ny fanadiadiana. Tena grave ry zalahy. Tonga ireo renfort mafy izy ka. ka tsy nahatratra Ay venao ato miala tsiny fa ohatrany hoe tsy mahalala fomba lalana ao aty aminao mihitsy no nahitanao nangilatsofina tamin'ity vaovao ty dia mba aliana ihany koa Tena aloha sy tiry Monsieur Fabrino Sady efa mihelerany aina aman-jerany izy ty Tsy maintsy ilaza indray zao ny vahoaka fa sika ihany no tavozavoza. Tsy atao mahagaga tsony izany madame Nanosy na mety na tsy mety anie ny ataontsika tsy maintsy miteny ireo Eny ka inona ary ny tokony atao Andriamatoa-djaina zao efa natateraka ny dingana manaraka indray. Ary inona indray ary ty vaovao manaraka ty aleo hoe nona kely. Lasa tompony mangarakatra ny sika angehitriny satria lasa ny mpanambola ny tanitsika. Andeha ary hoarahintsika ity horonan-tsary iray ity eny amin'ny fiarahamonina tendry. Mba miakavy tompoko. Azarotana reny tranoko
io aneny vanerina nandritry ny ambolo taona dia arodanareo ao anatin'ny raim-pimasy ve mifona re tompoko mandohalika amin'ny lela-paratiry e rehefa napaka ao ambony eo mba miangavy re tompoko miandrazanao re zary tompo mba higasika amin'ny fombotondranay ianao e asanona re ny fikasany e mba jereo re ry mpitondra atsaina fa aza te mpitaliana ny vahoako mahatratranoko e narotany fanabola re ny tranoko re olo Ahoa dia kiry pisika koa Hodry, ary toa tonga maraina be ianao zany. So mba andiko sara ny matoro maraina loatra e. Efa tsy azo atao antsony ange zao zany e. Ka matsiry be angely izy eto e. Ie ny ariko. Dia tsy za zany no mianatsiny raha sahirana amin'ny famoahana an'io zazy io zany. Miaraka amiko elako, miara-manenitsika. Raha ho vita an'izany moa ka ninona Nitaoko sady efa akaiky ihany raha ny fahitako azy io zany. nitondra mofo anavy elo elahy e. Dia misy gâteau kely. Mety koa ty raha atao sakafonao maraina fa mino fa mbola tsy navita nandro zao ianao io. Nga tsy misy an'le kendiendy reny e. Mofo akondro ohatra, mofo ovy, reny zao ny tsarotsaroan'ny vavako. Anga ianao mbola mihinana an'ireny ihany. Efa ndrarà ny dokotera angenao fa nitsazo akibonao efa ngeza be ony mbola ampianao an'ireny ihany. Ka zany ary ny tena de tafony ko atahoany e. Dia mba miafy kely kosa re a. Ho sahirana angeo ahy e. Ela koa zany. Dia mba mitsangatsangana amin'izay moa teo e. Mba manaova ihany dia tongotra mba aina fa dia andro ray manandanja angeo ahy io e. Ay ty ny gâteau anao dia merena teo. Fa izy lasa manam-bola be a. Inona marina aloha ny asany laty e. Aleo aloha ho teraka soma tsara indri dia miresaka an'izany tsika. Atombeny tsara amin'ny fanatriana amin'ny fiterahana aloha ny saindri fa azakory-tanina amin'izany. Misaorana Andriamanitra fotsiny rehefa mba manana io manana ny amin'ny fahaterahanao tsika. Zany koa ve dia ampaninina e. Tsy teny fotsiny aho hoe amin'ny olona izy asala foana matetika. Eny mbola ho fantatrao foana zany. Ty aloha anao fity bakirary ty fa so hidiran'ny sovoka amin'izao ianao. Aiza koa ny sovoka hiditra amin'izao sahady ianao koa dia efa kenakenaina ery ilay olona ohatra reny inindreny. Ohatra ka voaloha taranako ange io akibondry io e. So hidiran'ny rivotra ao. Eo ndry hampanaoviko azy mihitsy fa tsy. Mba omeo botsibotsy kely ihany alesy loha ary fa andeha rivodrivotra kely ihany a. Sa iaraka amiko elahy a. Ty dia aleo aloha mba hakaina kely fa tena mafy izay asa tamin'ny alina izay. Fa ataonao inona marina aloha iny vola iny. Matoko raha hividanana kipotipoto mofo any iny. Merci chérie. Kely fotsiny lesy a. Dia efa miteny aho zay a. Tena ny akapofina tsy laitra ndre matoa-tsaina na eny vaovao rehetra. Asa hoy izy na izy no manao ny asany ka tsy mahatanteraka antsaka ny sy andavany ao. Tena hitako sirena mafy mihitsy izy. Mba manao ahoana reny fisotro ny toy ny ty e. Ary mba manao ahoana marina aloha ny position andritirina nosy a. Tena loza marina fa saika adingo hatrany voalazany dady be. Tsy maintsy miroso amin'ny sorony iny moa zany mba anadiovana reto atidy tsy voahefa reto. Ny tena marina dia tsy ho natao amin'ireo mpanao loza-tany io ka sainy atao eo olona 70 isa. Ahoana re raiko ny anatanterahako an'izany. Ndraso rangafa mahita hevitra eo foana. Tena izay ndeha ataoko.
Zao letsy ny tena napetsoko any lisany hitako hoe tena nahavita ny asan'ny lisany hatreto aloha ary tena azo itokisana tsara ihany koa. Ny tampoka raha manlisany ray aza matahotra lisany fa miampikely izy tamin'indray mitoraka iny fa tsara ny vokatra e. Ay kosa makasitraka anao lehibe fa mba misy fanontaniana izay ho manitikitika hoe iza mariny ianao ty e. Toa izay zavatra rehetra nipoitra eto amin'ny firenena dia fantatro ao avokoa. Mangina aloha ialahy fa mbola tsy vita ny ahy e. Ka zao misy mission ray rahantsika manao indray tia ka ahoana? Mbola vonona ve lisany e? Drais tena mbola mazoto tsara tsika. Ary ialahy Sylvestre toa tsy ahitana teny ialahy sa tsy mazoto tsony? Tandremo aka tsy zany ary ngia lehibe fa somary manahy ihany ako. Miparitaka atao amin'ny mivaky jery daholo angery ny zavatra nataontsika ireny. Tsy misy tsy mahafantatra na ray azy eto amin'ny firenena. Zay indray ialahy. Ny soratra masina ary lesy milaza hoe aza manany ampitsiko. Aiza ary ny finoany lazany e? Sady miaraka amin'ny Fabrino zany lesy tsy misy atahorana. Za aloha matoky e, atokisako ny ahy io. Zany aneo eo ihany e. Fa inona ihany e? Tsy asa tsony ve lahy? Aka eo fa mbola hiasa ka tsy zany ange fa maninona ary le bandy io Patrika? Angatsy nomeny lisan'ny kasiko io ny toa ohatran'ireny ny dongodongo ireny le ry. Dia tsy haiko mihitsy deba. Ka zao le izy deba ny akiziko. Maninona ny ankizy lahy e? Nisy naka. Rehefa manam-bola le tia mibandy dia tangorona ny sipa fa tsy elandray no andeha hitoma sipa. Aiza ary zany? Ka tsy lasany zalange. Ahoana e? Be voky efa ho teraka ho ahy izy nefa tsy misy afa-tsy izay sisy rerinao dia atahorako ho teraka rery ao izy e. Raha sanatria moa ka any ampamitana mission any any miantso aho le vadiko dia ahoana? Ary fa ino ty hetsika be omanina retiry madame le premier liste? Toa ohatrany tena fety goavambe mihitsy a. Fety goavambe ahoana e? Anga ianao tsy maharaka programa? Ohatrany tsy maharaka ary angamo lasa misy kinafinafina tahaka an'izany ray amin'izao e. Ohatrany tsy milamina. Fa tsy milamina ahoana e? Nareo manomana feranareo any anga mampilaza. Somba mahafantajavatra ary ty hatr'izay fa mody tsy miteny e. Fa toa tsy mahateny ianao sa ampangainy ny zavatra nolazainao teo ve? Oka kely aloha ry nanosy fa tsy mbola nisy zavatra nafenoko anao zany na dia kely aza mahakasika ny asantsika. Toko samy mpanatateraka ihany tsika reto. Eno e, samy mpanatateraka tsika eto fa aleo tsy ho lazaiko. Lazao fa inona no mampatahotra anao e? Misy tianao lazaina anga? Monsieur Lahadinirina mahatsangana bildina telo anatin'ny 2 volana monja. Mamoaka fiara raitra ao anatin'ny 2 herinandro. Na ny karaman'ny Andriamatoajaina ary ve ataka izany na hiasa mandritry ny herintaona aza? Ny kala alahelo-mbotaino any anjey ambongoriko. Ay efa mivadika hatramin'ny fiteny mihitsy. Aza ndray no heverinao fa voatay. Ay azafady koa e, sendra disidisy kely iny fa inona ary ty? Mbola ifankahitsika e. Madame Nanosy Madame Nanosy, vetivety aloha e. Ary inona ary ty mora misendohatra kely ty? Nefa zany aho nanomana zustotsika e. Misy papaino etiko ao sady misy resaka saika horisahako anao zay e. Fa inona mihitsy moa fieveranao aty? Aleo ajanontsika eo zay resaka zay fa sao hoe ampisara-bazanantsika eo e. Ny fiaramasa mbola betsaka angambako. Ka tsy maintsy hifarany ty rehefa manao mpamosavy malemy tahaka izao e. Tsy azoko a. Fa mpamosavy malemy ahoana moa e? Ay lasa vadika amiko indray zany ny teny a. Ary tomana tandremo rery Fabrino a. Le ty e, tsy azoko mihitsy koa ty. Tao mampiditresaka dia mamoaka dia mampiditra. Tena mody mitapy rangahy io a.
Tsy fangalana inspirateur Fabrino a. Aleo ianao mandeha dia mbola tsy misy didy mivoaka eto. Okey ary dia mandeha inona mivoaka eto? Ve ho hita sa Ndao fa mandeha kalesa ianao amin'ny manaraka, mbola ho hitanao izany. Odily ty raha Sylvestre aty amin'ny velisany e. Manosana atsy aty fa mbola mikarakara kely e. Kaizakaiza daholo Sidonie marina tena ely nareo tsy hita ary tena niova be kosa ato amin'isan'izany ry Sily Salama Patrika. Nareo koa dia mahita olona izay anatsy. marina izaniko. Miasa velo tsy mba hiova kosa. Dia ahoana? Inona ny cause malaza any? Misy era nga? Tena misy mihitsy ka misy. Avelako kely angamba aloha nareo fa tsy fombako ilay miendresaka olon-dehibe sady mba handeha tsena kely koa fa tsy misy lokatoandro atao aminay mantsy. Tsy maninona e. Dia mitondra matavy hafa ny taloha mantsy. Kory izay tsy nombo matavy izao nefa neritreretiko atoko. Tsy lety. Tia mbola tsy afaka korzety ihany koa ve tony? Zay fa lasa ny anao ve tsy voatavy indray ny komandinao eo? Ataovy maditra kosa le aza. Miteny azay ry Sidonie dia mitandrema matsara ianao iny sao manao mavesatra be any fa izay tokony hovidiana ihany vidiana. Milay kosa le izany tokantrano loha isan'izany ko marina e. Tena niova tao anatin'ny ray mpimaso Fa sakrifisy be koa angely ty vao tonga amin'izao e. Angao izay lara tsy nisy an'ireny niova ohatr'izao tao ambilany. Izay marina letsa le hoe samy manana ny vitany daholo ny olona rehetra. Dia miendrasa lesy ny vitana tsy ho avy eo ny olona miketrika koa vitana fa efa lasa marina ve aloha raha fotsiny lahy teo iny Efa lasa lesy iny fa inona marina aloha le kozy ohatry ny efa lena be mantsy ny sofiny bandy. fa raha fotsiny lahy iny marina moa izany tsy mbola makobo an'ity aferantsika amin'ny tsamy ity ve aloha mbola tsy mahalala inona iny tandremo sao dia manao sotro be lava tango any la ka izay mantsy tsy nilazako azy teoko. Zao aloha le izy misy raha milamina be any io tonga dia matamaleba be no nahitako an'io ataovy matotra koa le mato izany efa mangina aloha lahy bizin'olona io sera-miaingo io taizandray lesy ny nisy an'izany ko raha tsy ganagana lesy izy ity ko hoe alaina fotsiny mangina aloha lahy rehefa efa matipaika daholo io ary efa vita ny contrat matamaleba be ny tompona fiereto mila sorony eo amin'ny 70 olona eo ny izy amerenany ny asany tanàna. Ay le tsy izany noho izy ka sao le ketrika izao imiano lahy nanomana fety goavana be eto amin'ny tanàna izy izany hoe hanafatra artista le tena kafizin'ny olona ireny mihitsy izany kobe lahy kobe amin'izany mihitsy rehefa tena mandeha ny revy amin'io dia miainga moramoritsika mampiasa le ranom-panafody mampitororo dia avy eo mibata fotsiny lesy azony lavy le kozy azoko koa zany tombonaka fotsiny eo lahy oltiry banina efa azoko letsy so mba efa tratran'le mampitororo koa ry le ty ao tsara ve lahy ty Oui, entrez. Miarabanao madama. Efa hoe tsy magatinareo afa inona ary ty avingana miditra ato an'efitra hafato malaky reto koa tena tsy azo tenenina mihitsy azafady madama fa mila miresaka aminao izay aza miteny mafy ary nareo ary izy ty lehilahy ray manaraka anao ty sy namako hoe izy le nilazaiko anao manao any anao madama salama tsara petra dia ilay faso ny resakareo ary tsy mijanona elato nareo ka sao le izy madama drasa aloha fa misy olona izany aza mihetsika eto nareo reo lahy aloha andray an'izay olo izay aloha ohatra ny tsy azoko izany koa ty deba ny lahy ty ry Patrika ohatra ny kitaitaitra be zany
Ka manao avira ve ilay izy tsy ho taitaitra ary mangina aloha elaso misy maheno eto kotsika. Miarabanao ma tamin'le première liste ino misy autorisation ve re spectacle amin'ny andro alina mandeha ireo ka? Ohatrany tsy azoko anie le fanontanianao hoe angamo tsy nareo ny mpanatanteraka an'izany na tianao ny manontany an'izany? Zay ary le lazaiko zay. Miverena ty hoe aloha ianao iny fa iza ny tompony andraikitra amin'izany spectacle izany ny tsy fantatra hoe naka autorisation zareo na tsy? Aleo fa alamiko momba an'izay mananontany taty fotsiny ako. Zay aneo a le nilazaiko anao ry Fabrino sao mba tsy asa tsony ary nareo fa zao tsy misy azonareo sakanana tsony ny zavatra efa nataon'ny olona ao dia mba mailo amin'ny sisa. Aleo andeha aloha madama fa makasitraka ty voaray ny teninao ndao ohatry ny feo tsy vavoaniko any ty izany feo zany ry Patrika. Marina tsy mbola ato nareo roalahy ka zao misy fiara mainty efatra azonareo ampiasain'izay any kosa dia ty ilay tavany kely fampidororona azy zava manomboko zao alina zao ny spectacle ka rehefa maharay afatra avy amin'ny jiro nareo dia manomboko izay ny afera voaray ve ka zay mitsy ninisaka alehana ety aminao ka moa zany ianao efa kinga noho mailoko makasitraka madama fa voaray reto fa ny anjaranay kosa tsy adino loha mahazo matoky nareo fa nanosy indray tsy mivadika amin'ny teny nomeny izany misy lehilahy efatra manatona nareo rehefa tonga ny atoerany nareo. Zany ny afantaran'izany mpandy efatrany antsika mitsamo maty anaty olona be aty nefa hoe anatona antsika izany mpandy zany olona leba nely ty reny dina ny diran'izany tsy fantatra ilana efa misy caméra vodikoloty lana voara-maso alako tsy azo ivasivasina ty tiketrika ray ty kozy an'lano zany tena marina ny lara zany ary tsy mahazo mivadika aminy koa zany zay koa ko raha mba henony hatramin'ny zavatra resantsika ty moa zany dia ahoana misy tsy milamina eto tazany lahy aloha nitazako ty aiza koa letsy ny atako izay jereny lany raha tsy manoro ala efa misy inona re miala amin'ny fiara tarafa jiro iny tsy ry deva very iny ino ny ataony ety tena izy mariny reny mba hijery spectacle koa ve efa ohatrany tsy pozin'olona mahay mijery an'izany reny aiza koa lesy misy an'izany misy pozin'olona miavaka ohatry zany koa reny ty fanamonjany alohany zalahy ary dia mba ohatrany hoe manatona ty zany adiny saratsaraka ohatrany hoe mijery olona zany za koa zany ely ty mba akaiky mba misy inona ary sa misy manataony dia tsy nahazotsika mitsambo nefa tena variana tany amin'ireny koa izay mitsambo tsy hitanay koa reto bandy manao satroka ba miaraka amin'ny tanana manantona anay reto so mba vandrika ary zao aleo tena maina manomboka eto ka oltira Patrika varimbarin'ny lavitra loatra angetsika mitsamoma dia tsy mahita any ambany maso aony vitany lavy reto manantona antsika reto tefa zany tokoa le ty aleo mody mikisaka rapida ary sila aty ariana ty lalana fa ay tena vandrika zao aty ary atao riana tokoa ary angery ty efa misy miandry ay tsy afaka makaiza tsony tsika mitsamo le ty ohatra ny manome baiko mona amin'ny lohany iny anankiray hoe andao manaraka anao misy izy marina andao tirisily fa mety reto ngao mba le nafara madama reny fa manaraka anay moramora koa le avy tao reny ary mety mireto ay sary moa zany zay ohatra matazana fiara efatra ary sily dia namety reto mihitsy le nafara madama aleotra efa manaoky lalaka mihitsy ny foko ato zany raha tsy ohatra nyrena ny anaty film reny ohatria miantso any lahy ry bandirira izany oy ndana aloha makeny lahy mety reo zany le sofera dia tsika no manatateraka ny any anatiny ka ndao ary aloha ianona zay lazainy ary maiza miresaka ary fa samy mpiasa zao ihany tsika
resaka aloha. Andro any eny amin'ny folo sasany any zany tsikako. Fa le cause teo navarina ara Sylvestre. Ka na za koa ary nge lesa mba atahalantsony atao mihitsy ho izay hanalaviry anazy ireny. Mety hoe inona ty zany ny fandraisan'ireo raha mifahason'la azy inona fifandraisany. Za le tia mieritreritra hoe mpiray afera ihany ireo dia tsy nifankahazo a. Eny izay koa aloha ny any ao an-tsaiko a. Zay ny efa nitenenako an'lahy tany amin'ilay madama iny hoe ohatrany tsy vaovao amiko ilay fiatao amin'iny ohatrany tsy mifankahazo zany resaka izy roa tamin'iny. Dia izay fanjevony any lesy fa tsy atao fotsiny izany aloha mifanakaiky sy manao hitandreny atao anaty fety ato. Izay no afatra lerony teo. Angamba le tsy hanajanona an'ity revi ty rehefa vety ty mission farany tika. Tena ohatran'ny lahy indray mandry tsy lavo loko. Dia ahoana nefa nitoka efa nomena ny debaka. Tena nalaoka ihany le tsy nitsipona tamin'ny tsakarany sy ny bata entana raha hitaitaina ohatran'izao foana. Kalma ho afa inona ary ty. Rehefa ty hiverina hinana korzety indray. Ary andao metraka plan amin'izay aloha efa latsaka 10 minitra izao ny amin'ny folo. Allô, mareo ve ny eo amin'ny toby ao? Efa voninareo? Okey ary. Latsaka 2 minitra zao a. Amin'ny 10 ora mahelo 10 sekondra dia atomboka amin'ny fanapahana ny jiro. Mazava ve? Ary tsy averina raha tsy amin'ny ray maraina amin'izay vita tsara amin'ny ilana azy. Zay fa tapaka ny jiro ity. Manomboka amin'izay zany tsika. Tena Sylvestre avarina be tsika zany a. Aitoko moa tena lasa resany saiko a. Ary aiza le tavoangy ary samy manana ray avy ngefa itsika. So dia mba hanondrana ary lesy elady. Tandremo fa ny olona ohatran'ireny tsy misanga raha misy zavatra tsy tomomba na ny asa nampanaovina. Eny vetsy. Ka hoe aza manao ohatrany io lava tsy milay mihitsy. Lasitsika izao tonga dia atomboka eto. Fa ahoana koa ary izao? Taiza nisy fahatapahan-jiro tahaka an'izao rehefa misy spectacle? Tena mbola tsy nahita aloha e. Sa ve tsy niomana ny ampiasa groupe reto? Tena hita mihitsy hoe tsy voavana koa angamba ty ka. Sa mety misy tetika hafa ary? Dinenina nefa. Raha mitetika harena aloha tsy possible mihitsy raha zao e. Dia ahoana? Inona ny atao amin'izao maizina be izao? Aleo ranga makany anaty fiara mandrapaha. Tsy hikarakara groupe eo vereo e. Ny ao mantsy ilay nanao siny mihitsy ny tiako jerena sao dia mba izy ihany ny tompon'izao ketrika izao. Ary aloha hiverina any anaty fiara e. Mody avy aloha androany. Efa milamina avy ny lara Sylvestre. Tena manao ty ilay fanafody rabainina. Za koa ary lesa mba gagako. Efa mitsipona ray sisa io dia miainga miaraka amin'ny fiara. Okay, mitovy ihany zaniko. Raha zalahy sofera koa kinga dia kinga amin'ny familiana dia rapiditsika. Raha tsy matiso aho matao somary manitikitika anay ihany mantsy izy ity. Maro loatra mantsy le izy dia tsy mampandra ny saina intsiny. Hoe ahoan'izay apetrao ny fanontaniana izay tianareo roa lahy apetraka e. Ka ny momba an'ireto olona maro be alainareo rito e. Atao inona daholo ireo? Sa ve alefa hiasany ivelany? Mba halalin-tsaina koa anie ry Patrika kely izany e. Fa ahoana ny mahatonga anareo eritreritra an'izany ka? Ka olona maro be kosa vera madama dia tsy mba hampametra-panontaniana. Raha izany nareo dia hajanoko hoe izay eritreritra sy fanontaniana izay. Tsy mahatonga anareo aiza akory izany. Mba marina e. Misaorinareo mba tsy tafiditra miaraka amin'ireo. Tsy azoko. Mba afaka mahazo Zao e. Reto ny karamanareo roalahy dia akombony tsara ny vavanareo. Maheno tsara an'izay. Manarak'izay raha mbola te hisakafo nareo dia mpiara-miasa tsika manomboka androany. Zahay ary ho alian'ny lazaiko. Tena tsy mitsitsy ty raha izao fahitako azy izao a. Dia hoe misaora hono nareo fa tsy tafiditra amin'ireo. Anga mahalasa saina be ilay izy ry Sylvestre sa tsy ampy ny volanao? Ka mbola manisan'ny reto fotsiny a. Ianao ve dia araka masinina e?
masinina daholo anie ny manisan'ireny. Ary izay fa mahazo mandeha nareo roalahy fa mbola andray manaraka dia amin'ny fotoana natsoko anareo dia mila vonina foana nareo a. So gaga nareo hoe amin'ny fomba hoana ny atsoko anareo fa naiza misy anareo dia hitanay foana. Izay fa mankasitraka indrindra dia averiko ihany hoe idio ny vava. Eny tompoko. Misaotra anao dia mba atorako izay koa ianao hoe oka mba Andriamanitra ray ihany ny tompony aina raha sanatria misy ny tsy fahatomombanana ny fiara-miasa. Izay vonona foana mantsy. Izay fa mandram-peo anareo anao madama. Izay ary dia aza mivoaka amin'ilay varavarana nidiranareo teo fa aty ambadika nareo mandeha. Tsy tsapan'lahy zany ve hoe ohatry ny mafy presy be zany ty madama ty. Dia namarina lesa raha mba haharitra ela amin'io a. Mangina aloha fa mbola ato an-trano manilika itsika izao e. Amin'io tsy tadidiny langa ilay teny teo na aiza misy anareo dia hitako foana nareo. Misy fahamarinana ihany aloha ny azy. Matoela vonona ny anatanteraka amin'ny afera iny dia tokony vonona foana zany la. Izany hoe amin'izay ilan'ny azy rehetra mihitsy. Sady adino koa ny ity vola be reto fa tsy hoe vola kely e. Ay zarintsika izany. Ny alika jambany taolana fa ny olona ty jambany vola. Sa vela tsy jambaka. Marina koa aloha ny alahy. Fa ka misy atsika mitsamina koa anie tsy mitovy ty ry. Izay no mahatonga ny lahy eo milamin-tsaina be eo. Fotsin'ilay rindray izao zany. Efa ohatsy asiana satimaka izany ho azy zany. Nyvalelo dia mandeha ho azy izy io rehefa misy vola. Vao vidy daholo ny elesy izao zavatra eto izao. Allô, miarabanao andre matoa-tsaina. Eny tompoko. Fa metro vina ianao ny tonga tanindrazana kay? Zany ve? Mety mbola volana maromaro mihitsy ve? Aza matahotra ianao andre matoa-tsaina fa alaminay ny aty a. Ie. Mbola iny mihitsy izao no anaovana tatitra aminao ko. Efa milamina daholo ny zavatra rehetra fa efa vita ny zavatra nampanaovinao anay. Eny tompoko. Efa afaka miroso midingana manaraka tsika andray matoa-tsaina. Ay, mbola eo am-pivoriana nareo zao. Miala tsiny indrindra re nanelingelina tompoko. Aleo fa miandry ny antsonao zahay ary. Lamina aloha iny izay. Eto kosa aloha tsy misy andro izay valika sasarany izany. Samy manao izay mety amin'ny daholo aloha. Impiry mba eto amin'ny tony toerany tony moa e. Leo aloha mba hararotina izay hita fa rehefa tsy eto sony dia anisan'ireo mpitazana sy mpanan-kihana fotsiny iray. Esy misy teny iray izao any hoe fitiavan-teny izao ataoko izao kanefa fikatsahana ny tombontsoa ho an'ny vahoaka no ny masoko eto. Ary tsy anaika raha tsy tafitako ny afatro. Lasa dia lasa mihitsy anie sain'ny mpanjaka vavy izany. Oay. Ianao ty koa dia manaitra. Izany anie ho any lazaiko fa lasa dia lasa mihitsy ny fisainanao hoe anga misy tsy milamina sa mba efa milamina kosa e. Hitako velovelom-bolo mihitsy anie ianao izany mantsy tato ato e. Fa ianao ty ve moa izany Fabrinao tsy manana atao afa-tsy mitsikilo a. Amin'io lasa manomboka tsy mahalala fomba mihitsy fa mihaino resaka ato foana ny ataonao. Ka tsy omenareo asa moa ny tena anaiko. Aizany tsy anarangarana anareo fotsiny sisy e. Lazao izay tianao ambary. Ary inona marina moa ny ataonao aty. Fa tsy tokony ho any amin'ny fampandritany ve misy anao amin'izao? Ka izay indrindra anio ahy e. Variana amin'ilay anjaranao angamby ianao dia adinonao hatramin'ny ny miasa ho anaiko. Mahafantajavatra ary ve ty samba dia tsapatsapa fotsiny. Aleo aloha lama ihany ny resaka ka. Mba tokony hifampizarana ary tia mamperitreritra anao rery ty e.
Ny tanjaraina ane ho ny mora zaky Zao ry Fabrino aleo samby amin'ny azy tika manomboka eto. Aiko anefa tsy mijanona amin'ny manara-maso any ataonao nefa ianao manao ny ataonao ihany. Iza moa amin'izany ny manara-maso Ianao milaza fa manao ny ataoko sa ianao milaza ny tsy anontanianaka? Toa izany indray no ianaranao fandriana. Tadidio fa mbola eo ambany fahefako ane ianao Ay tonga amin'izany mihitsy ty resaka ty fa alehany efa milaza aminao fa ianao zao no eo ambaniko. Variana loatra ho ianao za zao ny tanakavanana Andriamatoa ajaina fa tsy ianao tsony. Noho izany aoka handray ny toerako. Tena lasa daly ty. Fomba ahoana ny asahinao milaza an'izany? Dia manana pirofo ahoana koa izato ianao? Milaza fa tanakavanany lehibe nefa ny lehibe aza mbola tsy eto toerana akory. Tapitraranga zany tsy misy hoentinao amin'ny sangan'izany tsony eto. Samy masina amin'ny toerana misy azy amin'izay. Rehefa tonga ny lehibe dia hita eo ny toyany. Ka zao niketrika hitsoka anareo mitsaminy. Misy madama apoka eny Andohalo iny ka mila miomana amin'ny zavatra rehetra lisany fa tenina manorosory ihany ataony. Zandray no ianarany rahonanako. Ataoko malala ny anarako tsara ianao. Kalma ino deba, kalma vahina ary ty misindoatra be ty. Tsy ahavitahan-javatra ny zao Ka mahaletraletsy ny ataony Tsy ampafirim-bana azy plasy kely fa miseho deda kely. Eno afa kalma wa. Zany hoe ajetaka zany le madama raha fahazoko azy tsara. Zay mihitsy letsy tena zay. Ka lazao ary ny plan Ada mibandy efa makakaina fa efa mihetsiketsika raha fotsy mila vola fa tonga ny vahiny. Ina reto miakaprofona saim-bola be reto Manino izy io raha hoentina ampilaminana sy ampisainana fa tsy atao amboletra be ohatr'izany fotsiny. Zao ihany mahatonga andreny aktivotra be reny Tadidio. Tsy mipetraka akory ny plan dia efa manamboatra re menabila. Eny misy famarinana ihany aloha ny laza Zay hoa. Ka za koa letsy efa tena maimbo raha mihitsy Tsy levo ny vavoniko mihitsy ny ataony. Sady aka ny toerany ary zalany tena marina. Zany hoe mbola ty ambaniny zany toeranao dia tianao akarina any ambony sa manozongozona ny sezany deba? Oka zany resaka tsy azoana vola zany angamba hijanona any fa alefaso ny drafitra. Reto koa be lazao be daholo nefa tsy. Ka zao ary le izy zay. Tandremo moa nefa sao dia mamoaka nyty resaka ty lisany fa tonga dia vita ny momba ny lisany Misy madama somary ambonimbony zay ao amin'ny fitondranao. Miseho milay be zay izy. Ndrasy fa meko ny lisany ny mombamomba azy avy eo fa atoroko fotsiny aloha ny trano dia anjaran'ny lisany no manamboatra ny drafitra Mila vitaina rariva nefa io ketrika io fa za tsy tia an'le mitarazoka be reny Aza matahotra ianao deba fa efa kinga fiasany aty Ianao mahalala zay tsy atoro. Ka zay mihitsy anie ny safidianako anareo rolahy efa kinga sady havanana. Fa na izany aza aloha mafimafy ihany aloha ty ketrika ty deba. Zany hoe olona be mpiambina ane zany samborina amin'ity Tsy samborina lesy fa tonga dia vitaina mihitsy Eny ka mila fitaovana mahery vaika kokoa ny amin'ny mahazatra nge raha zany. Tsy taitry lisany zao eo anosy ny fotoana amin'ny 7 ora alina tsy diso raha riva dia omeko an'ny lisany mombamomba azy. Oka deba. Fa zany hoe zao mbola mazava zao zany zay dia mandeha manao ny drafitra any toerana sa ahoana? Zay mihitsy ary afaka mivoaka ny fiara amin'izay lisany dia raha riva zany tia plan. Are mety raha riva zany tao zany hiala nomana amin'ny prora Sylvestre. Zany niketrika araba. Zany izy tsy afeniko amin'ny lafa tena manahazavatra zany sady lahy le tsy mahatsikaritra hoe tsara iny nefa tsy maintsy atao ty satria efa nekena lazain'le rehefa mamadika azy eo mantsika raha nandany tenany teo. Fô nahita an'le sary fotsiny aho izay lahy dia
doboka amin'ny foko. Fa zany eo ihany fa hay ve izy iny manana trano afaty sa tonga de luxe lesy izy zany ka. Tena ohatran'ny tsy ao mihitsy anely tia lazany androany. Tena aleo angamba aloha tarihako indray ny baolina androany fa sao dia amoatra ampiny eo la. Anazako ary tsy haiko ny mahazo anahy. Ary aloha hijanona amin'izay zany vetsovetso posiny tariny zany fa hanimba asy zany. Tsy aloha koa ve afaka eo ambany kejany iny madama iny toy izay tsy mandry atoandro amin'izay antso ataony. Marina ny lahy. Ary tairo atomboy amin'izay aloha ny ady efa tafiditra atao anaty tambotsika ity. Ary aza tapenana aloha igoako io fa eo ihany ingeny itsikolovatsika. Raha araka ny plan azontsika dia avy ao aloha daholo mantsy ny mpiambina. Zany hoe ao ankavia akavananao zany misy andro zalahy. Aty andamosiny trano kosa malalaka aloha hatreto. Dia hoe misy varavarana raha izay atao aloha ato dia voaina amin'ity lakile tany amin'ny deby ity dia ao ny miditra. Mazava iny e. Ary aleo ano hitazana eto fa mandeha any lama mantrano ary. Dia maily ihany a. Sary taova apetao mipetaka tsara ihany aloha. Okey rangahy. Izay fa lasary e. Tena ohatrany tsy milaminy dia verandray mandeha ty ka. Ary debako manao izay sahirananay aty fotsiny. Maninona raha omena atao anaty ray ilay olona dia samy vita ny tantara. Tss. Oe dia ohatrany variana koa zany e. Ary nakaisa raha sily teo. Tojo eo amin'ilay varavarana tsony. Zay efa tafiditra ve? Tena izany ve dia tsy nantso? Ledy e. Ary ohatrany matazana aloka mandeha. Sady ohatrany makaty mihitsy. Aleo aloha mitapify ato ambadika ty voninkazo ty aloha. Tena olona mihitsy iny e. Saika taraiky ty lary Patrika. Iny fa miverina ka. Ary iny zany feoeniko zany. Dia ho sanatry ka. Tena rasilo. Ary najetaka lery zany le olona teo a. Mety oromarika lery zany hoe andao. Aleo manatony ary. Midororo koa lay tsy le ty le. Zany raha tsy saika maty eto ny bandy. Fa nareo ve aloha ao tsara sa ahoana e? Tena tsy hitako mihitsy ny ty lahy. Dia ahoana ty zoko ty? Aleo aloha ampangalana sisiny etsy aloha dia miditsika amin'ny trano fa efa mivoty trano ty e. Tairo bataina ihany. Io ary. Ary aloha saro manandreto voninkazo reto sao dia isa hiteo a. Ay, dia malaky alao fa traingo ety ihany ny ty. Ny lera mandeha ihany. Dia ban'izay efa ty ahita ny sariny miosindra. Ao io avandao. Ary aleo akatona moramora ty trano ty ribainina. Zay. Ary tsy mety daholo kosa ny lala tsara ato a. Manamora ny asa zany e. Zay indrindra. Dia izaho amin'izao mola ty zany misy an'le chambre. Varavarana telo aloha zany nandalovantsika. Rehefa efatra hoe misy tohatra miakatra ao aloha ao dia misy lalatsara ray mandalo varavarana ray dia le faharoa. Zany hoe eto amin'ity tohatra ity zany tsika miakatra. Ay, ka andao ary e. Dia mitandrema ihany fa sao misy mpitsaiko ao a. Ay le ty e. Tena le farany izay atahorako ty. Inona ny fikely ty e? Sady mifandravandra be aty amintsika mitsamina izy zany e. Ry dia bakoranga manome information tsy milamina mihitsy. Inona tiana atao fa iny koa misy ray a. Sady tony vao misy namana dia vao maika danger a. Reny lafa nidina zana tohatra ray azy. Tena asio fitsoana fa tena allergique an'itony chien de salon tony any ty. Malaky ny ty valazy ty. Ay, rehefa manenjika. Endraso le tsy hahidy. Ay, tena lefa misanary mampaneny koa nia zany e. Ka voa le varavarana nidirantsika teo ary dia malaky ona. Aleo milay paso fa misy nina ato ambaravarana ato. Akaiky ary le reto alika reto e. Ndao fa milamana ato indao. Dia misy fialalo eo amin'le lavaka nidirantsika teo e. Malaka ty voatra matazana olona. Rehefa misy tazako midororo be koa reo ivelan'ireo zany a. Fa tsika mitsamo vao tena taraiky ity. Maninona? Ty anareo tokoa marina. Misy ty aloha rehetra eto amin'ity daly ity a. Aiza? Angany eto e. Eo alady anako voaloha rehefa tsy handeha ka. Tsy ho tototry ny rano maloto ny mpanan-karena io e. Nefa tsy manatsafidy efa akaiky reto mpanentsika e. Tena soa ihany fa tsy dia misy ranom-potaka aloha e. Sady mba afaka hery ranana tsara. Lasa aiza koa ry lera ty e.
dia sanatry ka lasa lavitra sady eo asiana signal kely eo amatarana hoe azy lery vaovavorona tena raha-patrick zany ay nitana ihany lery aleo valena aloha so mitaitena any vaovavorona aty letsy a ay tena mitiko fa zala zany eo sanatry ve fatsofotra tany ageny ary saoteryolo lehilahy io lotsika kely azafafanerylo zara silvestre mba hoana koa raha batarana fa misy lalana zao anatin'ity daly ity tsika ngely ty pilaloty aty tambola kely ary tsika tsenjery daholo ny lalana ambaniny tany aty mba manena kosa le soko vele tsy ferenjona fa ilaha so pastery fa nazana lamba mailo ihany a dia mankaiza marina aloha zany tsika ty tomosytsiaka zanona ihany laha tiako zany dia manaraka fotsiny avato afaty kany malola efa azo avy ako amin'ny lahy ty lalana ty raha novatsofina ianiko mahakasika an'ity lalana ambaniny tany ty dia ohatran'era raha zangatsika taloha reo tany nanao azy ty zany hoe tamin'ny andro mpanjaka andrianjaka sy andrianam-ponimerina no nanamboarana azy kosako to hoe atao maro samy hafa no nanamboarana azy toy ny hoe fitiliana fahavalo fitsoahana lesy rehefa misy fahavalo sisa tsy voatanisa dia mivoaka izy aloha zany ty lalana zany eo ihany mivoaka izy ty aloha lesy zao le mivoaka any fariana mosy a misy akoatra tiako ty zao a izany hoe tafiditra any mirova dia mivoaka any fariana mosy fa tsy haiko aloha ny amin'izao vaninandrotsika zao aloha raha ohatra hoe mbola tafiditra ao mirova tena tsika moa tena mineditsako dia misy ray zay koa lesy ambany lalana raveljaona dia zany eo maka eny amin'ny lycée Saint Joseph eny avaratra Andohany iny aloha mbola tsy foako atreto mahita ihany lesy lisako fa mangina aloha laha mangina aloha laha ohatrany misy mitsaitsika iny zany tena misy manaraka angamba ty tsika mbola lavitra angalo ty vao tafavoaka tsika efa jery sisa ay le ty olava be ty vaovavorona inany lesy taitatia voalavo be lesy manetitra kely ty le voalavo fotsy reny ary efa tongotsika ka efa nisy mazava kely aloha io ndo malaky fa alohan'ny fofona toka azany zaleo maily ihany fa so efa miandro ivelana fotsiny le rony a tsy misy am'izany letsy eo ary mangeny lafa ialama tsy somary masim-bavy zay ihany zay fa mekarangy alla fa andao monjy antepy misy marary be ato amin'ny andilako ato zany ary aiza foana koa ary Sylvestre ary mbola tsy tonga ihany nefisy milaza hoe ho avy eo vao maraina fa amin'ny ala ihany hono izy miasa marary tena marary so dia mba zao ary le hoe mety sasa nefa ny mbola tsy androany ny DPA ako mbola tokony isy 2 herinandro kely eo maty marary inona re tompony ataoko tena misy rano mandeha zany tena efa izy ngamba maty mama marary mama tsy anao tsony fonjeo re olona fonjeo ary izy mitsamma angatsany lamina ny zavatra natoroko anareo lahy no dia mijabaka ty lisany tena voty aloha zay dia mba fatraingo teo ambavatry ny elona nge zay tena mba avao tato aloha ranga zay mivadiko any zay fa sasamiandry fa hono aloha so mba nanonotony nanarana tany amin'ny polisy tany ary lisany reto
tena nataony fady ohatrany anabavy andeha hamondrana any ivelona mihitsy zany deba mbo ianao rangamba manana fahefana mokana iato aloha mba ataovy rangazy mety aloha. Eny manana an'izany tokoa iza lesiny tsy meky ahy eto fa azo fotsiny ny olana raha mamoaka ny lisany ato dia sirika be hoe zany naniraka ny lisany andeha hamono any madamy nitory ny lisany iny. Noho izany dia aleo aloha miandry kely ato lisany fa marina ho aloha hoe zay tempo efa mba nahita ny lisany taty ve le madama sa ahoana ka? Mbola ka tena mbola tsy sikaritra teto mihitsy aloha izy. Le banda nitondra anay taty koa nitazako mivezivezy eo dia ahoana moa zany deba efa miandriandro ange ho le raha fotsiko any an-trano any tsy misy atahoranao zany fa aiza moa lisany no mipetraka ka alefa karakaraiko mivadra lara zay no atahoranahy dia tena misaotra indrindra deba mbola eny an-dralanitra eny any zay no mipetraka fa raha ijerin'ny tranonay ianao zany dia izy ny somary tsara indrindra any zany misy sera manaraka ry fabrimo ary mihetsika alahy fa misy vazany tady zazay ihany tsy niteraka volandray aloha zany ary averako ary aloha lisany fa mbola maro koa ny zavatra enjehako dia aza misy miteniteny mihitsy lisany hoe nandalo teto reto gata reto mantsy efa nomeko kely dia mikombona ny vavandreo eny rery deba mahazo matoky ianao tena tsy misy tsy vita amin'ny vola marina lesy amin'ity fiainana ity vao mihetsika aloha dia vola saingy natao ampanina rerenina ako zany fa raha lahy madinika ny raha tsy vandeha kely dia tonga dia volan'olona na midoboka ve zay indrindra mba nanao ahoana lesy zay le vadiko zay so ihany fa misy vola kely napetraka ao aminy ao zao tena mbola tsy hay ho tafavoaka ato ve sa ahoana zay ahafahana ato lesy aloha zao no tokony verina ina ary ty kivikivy be ty tena tsy tratrako tao amin'ilay trano intsony le vadiny Sylvestre fa efa mety ny olona ny CSB dionika ary efa tena saiko teraka tao zany so ihany fa efa etiaka ety ary aloha tonga dia miditra ato amin'reto dokotera reto no manontany azafady hoe rasazy nisy tovavy vao niditra hiteraka ve teto aminareo anikeo maraina ay misaotra anao ary efa nahazo fandriana tsy amin'ny hevitra atsony ary tsy misy mpiteraka mihitsy ato izy rery zany hoe tsy misy hafa-tsy izy zany atoko ry amin'ny sisiny ry tokoa eny mpanaraka ray eo akaiky io to somary malotoloto zany mpanaraka izany mety le avy eny ambany tanàna angambity ary aleo aloha anatonana dia ampiresahany manao ny ianao zay madama manao ny ianao ramose arabaina aloha na zazakely vavy ny salazana izy so mahafatifaty kely eriany izy zany sady donga be ery tsy nanahirana ve no namoaka an'io taoka iza koa ary ty ramose mianjaika be ty sady manitra ranomanitra ianao koa dia mampome eo misaotra betsaka re ramose fa iza moa raha tsy mahadiso ay ve za no lehibe any Sylvestre vadinao ka mbola sahirana kely mamita so izy dia zay no nahatonga azy tsy tafody fa aza manahy ianao ay faly mahafantatra anao ary za efa nitaintaina mafy mihitsy hoe lasa zary izy ka ahoana ny fandaminana taty efa milamina daholo sa ka zay mihitsy zao milako azy mantsiko mbola misy fanafody tokony vidiana nefa efa lany ny teo ampelantanako aza manahy ianao aiza ny taratasy fa zany rindrana no antondehako eto mba nahazo kosa aloha le ry nahazo an'ity sipy ity to mba manja mantsiko aiza hoe ry kialakely mombamomba an'ity tovavy ito mba hojereko ny fanafody moa zany dia ianao afaka mandefa
aleo karakaraiko amin'izay izy a. Misaotra anao. Tsy azo kokoa ty lehilahy ty. Ho karakarainony a. Mba tsotra koa izany patron Sylvestre izany a. Ary toa variana be izy mijery ny taratasiko. Fifandro finjavatra ve sa hoana ary? Lahady ny Irina. Tena mitovy anarana iombonana amiko. Ny zao a lahady ny Irina Mantina Sidonie. Ny akosa lahady ny Irina Jean Sylvestre. Somba anabaviko ary ty. Nefa raha anabaviko dia amin'ny fomba hoana ka? Fa hono ary Sidonie? Izay moa izany ny fiantso anao? Eny tompoko. Afaka mba omenao avy ny karapanondronao sa? Misy ilanao azy ve? Azafady anira amin'izay ao anatin'ny poketra andohako io. Azafady manirako olon-dehibe. Tsy maninona ka. Ato? Ay ty kaika. Tena mitovy. Fa ahoana ary zaho e? Firy taona izay ny tediavako amin'ny mama. Tsy nahita azy a. Zaho ty tovovavy mitovy anarana amiko sy ny anaran'ireny amiko ty no manoloana Sidonie. Tena zandriko ve ty e? Fa misy inona ramose? Toa variana be ianao mandinika? Izay ny tantarako ramose a. Lasa nanaraka vazaha mama dia navelan'ny adiriry teo amin'ny fiainana. 20 taona monja. Nafony ny vidim-piainana dia naleona nanaraka vazaha. Dia izao hitanao fatritra ny olona izao sisa. Kay fiana manjoky. Tena tsy mino aka. Tena izay voalazako no izay e. Io anaran'irenao io no anaran'ireniko ary anarantsika sy anao io mitovy io e. Ary tsarako tokoa fa be vokanao mama tamin'izay nalefa nanaraka vazaha 5 taona tamin'izany. Ary sahirana tena sahirana izay somana. Izy moa tsy nanambady fa atsika dia zanaka ny sisin-dalana e. Ireo namanana mama no nahabevoaka azy ka nazalona atsika. Nitambazan'ilay vazaha izay vono mama tamin'izay ka rehefa nitoetra ela tany ivelany dia nampianarin'ireo vazaha ireo. Izy ireo koa moa tsy niteraka dia nanao izay tiako a. Nefa indry ihany ny fiainan'ny zanaka ny sisin-dalana fa rehefa zatra mangalatra dia tsy mahay miova ny ankamaroany e. Anomboka tsy dia nivaky loha tamiko intsony ireo ka mitady hevitra ny iverina teto Madagasikara. Ary nisafidy nanao politika satria mba nanana fahaizana kely mahakasika an'izany ihany. Nanambola koa moa izany ny tena marina ka tsy sarotra tamiko no nahazo toerana io e. Dia izao hitanao izao. Tantara amin'ny ambangovangony ihany izany fa tena mbola betsaka ny momba e. Kay fiana nanjoky e. Tena tsy nampoziko. Fa dia nahoana loatra ireny mahavita an'izany mamy e. Tsy mba maminy amin'ny mihitsy izany fisinjanako izany. Mety tsy dia izay loatra ngamba kely. Ny fahasarotan'ny fiainana angamba no mety antony. Na izany kosa azy e. Eny e. Ianao manjelatra ambony hatrany ambany io aza milaza fa sarotra ny fiainanako. Maika fa tsy zanaka ny lalana ohatran'izao. Tena saika aloha izao fa ny zanako ihany no saika naondrako ty ma. Dia izany hoe zodahako izany Sylvestre. Dia inona no atao mahakasika an'izao? Ovaina ve ny asa efa nataon'ity mama sa ovaina amin'izay ny lalana ka? Efa betsaka moa izay vidy izay a. Aleo manova fanindra amin'izay. Merako avy zato ihany ireo fananana efa morobaiko ka notolezaka osy kely tao amin'ny baboly a. Ary aleo atomboka eto amin'ity taranako voalohany ity dia avy eo miverina amin'ny nosy e. Toa hitako mantsy fa olo marina ihany koa mantsy izy.
tsy mikatsakafa-tsy ny ampandrosan'ity firenena ity fahitako azy ka. Aleo ary aloha hijery an'ireto fanafodina reto e. Vetivety a. Tena mba voalavo sasatra miaina koa izy roalahy reny ka saka matory avy ny alaim-bolom-bava. Tsy tokony ho zavy eny anapitra an'iny satria mahafantatra ny tsy ambaratelo. Oy serina nosy. Nihevitra nanao tsara foana no aripaka eto e. Fa mba iza marina aloha ny atonik'otrika an'ireny famonoana ireny. Tena mino amako fa le fabrinon-dozy mihitsy ngamba. Eny e, toy izy anentsika fa marina foana. Voady efa napetrako ny nahavitra ny firenena ka tsy maintsy vitako izany. Fomba masaika anjonona ny tambajotra ny mpamadika tanindrazana fotsiny ireny mody hoe sorona fitopolo ireny kanjo fetsary ilay mpanao azy. Ny tsy nisy ny elina mihitsy. Ino amantsy fa ireo mpitandro ny filamenandreo ihany ny mpamatsy fitaovana an'ireo jolary io. Dia amina indray re izany izao no atao hoe ary mba ahoana marina no mba misy roalahy reny izay avotsitra sa ahoana. Raha ny fiampangana azy aloha dia tsy afaka mihitsy ireny. Tena mampalahelo. Tsy fisiana izao dia nanaonao foana. Tsy maintsy misy foana marina moa izany victimako. Ary aloha no manao indray amandrena tohajana dia ho tohizana ny tanjony efa natomboka e. Hita eo ny anaovana azy ireo rehefa milamina ny asa. Mafy nareo ka mety reny ao tsara. Ny aloha ny anjara toerako ohatrany tsy matotro izany ko sady tsy ho lavy e. Dia ohatran'izay izay le anjara toeranareo tsirairay avy ao anatin'ilay film samy mitazona ny rôlany avy daholo aloha hatreto. Mety tsara daholo fa samy mivonona amin'ny fitaovany daholo amin'io zay. Dia misaotra mpanao totosa zay indrindra e. Betsaka indray izao no ametra-panontaniana amin'ity hoe inona ary ny tian'ireo atongavana mba ahoana marina tokoa moa reto raha reny zavatra ireny ny tanteraka. Dia izany tena be vola indrindrako. Ny kosa aloha tsy lasy voabe amin'izany ara reny ny tena misy. Sao anao zay lary Patrik. Tsy voabe tsika amintsamina. Tsy azonareo ny tena tiako tenenina. Fa ahoana? Le fiainana mihitsy neny miatra amintsika fa tsy hoe nareo lasa ny gadrany ny fitondrana eto amintsika mihitsy e. Ohatr'ilay voalaza teo hoe hitombo ny arikarentsika eto toerana dia mba hiakaran'ireo devizitsika hitovy amin'ny firenekafa noho izany dia hiakatra ambonimbony kokoa noho izao ny sosialitsika vidin'ny PPN ka ho mora ny ampitovy ny lanjam-bola eto sy ny any ivelany. Lazaina mantsy fa maivana foana ny lanjam-bola eto amintsika. Mora be ny karany tsy ampandoavana jiro sovatra ankory. Ny ekolazon'ny mpianatra sy ny sisa e. Ainareo ihany. Impossible. Angamba ho betsaka ny kaikaiky raha zany tokoa. Eny e. Misy apahany arany iainantsika ireny e. Jereo fotsiny ny ariary zato arany amin'izao tsy miteny intsony. Aiza ny taloza nareo ka? Ezany izy hoe taloko. Fa samy marina ihany fa mivola taloha marina ane hono reto ka misy hoe ketany mibaby kodiny izany e. Tena vola be hono izany ariary telo moa izany e. Amin'izao tsy. Ty filazandria azy koa kika. Ketany mibaby kodiny. Fa za marina reto ohatra mahatsikaritra n'ity resaka fandrosoana lava-dradradratra ity. Tohatra ny voamaika andetika antsika any amin'ny larana voalohany amin'ny farany azy ity izy. Za koa ohatra no raha hevitra amin'ireny amin'izany aloha. Sady aloha tsy voabasaka eto fa hitatra be ty resaka ity. Fiomanana ho ataontsika mbola betsaka. Ny azoko ambara fotsiny dia hoe tokony tsy hihinanam-bolo na hitsambiky mikipitsika amin'izay fandrosoana misy fa mba mila mahay mandanjalanja izay mety kosa aloha e. Sao anao zareo? Ozy lahy.
Zany de tsy mino fa raha miverina amin'ny fihavanana nisy taloha ty firenena ty dia betsaka ny zavatra io veto ho foana ny kolikoly ho vitsy ny ty vola betsaka ny fanampy Veritsika raha zany ralina ny olombelona sy ny fifandraisany ve raha amiko ty fihavanany ty mihitsy any eny tena manimba ny fiainany gasy io natao fialana amin'ny fahalain-kisasarana marina kosa zany ko tsy mahita zay hoanina dia hivahinany amin'ny raha havana aloha dia any manao vahiny saromononako ka mibe tendany fotsiny tsy mijery ny fahasahirana ny hafa tena zany aneo no hita amin'izao reto fa misy koa ary tsy mandray vahiny mihitsy amin'izao lazaina fa hitsetsitra ny sakafo any amin'ny fotsiny eny zany efa tsy tanysaina intsony noho ny fahasahiranana fa tsy hampanan-karena ny gasy mihitsy io fitandrom-pihavanana navy io amiko aleo veritsika alakalam-pihavanana toy izay veritsika alakalam-bola ny havana mora hita iny vao hoe be vola vao manan-katolotra ianao dia tonga izy ny manapatsa be piti fa raha vao tsy misy vola ianao dia lany antsirany hodiny tsy fantatra amiko ny vola miteraka havana fa ny havana mandany vola tandre amin'ilay tsy zandry fabrino atakalo ny lavola zany ny fihavanana matonga ilay tsireotolo ireo ny lazy ny ohabolana iny misy dikan'izay eny azoko tsara anie zany fa ny ohatra taloha lesy tsy hitoviny amin'izao zao efa fanatontoloana tsy hita refesin'izao ve lesy dia mbola anjaka ihany zany ohatra ny tolo zany ny lesy zalany tena mampalahelo aho dia le mandinika an'le lasa victime foanako mampalahelo anaka mihitsy mba hamariny voalaza aloha fa rehefa teo mantina ny tenda dia tsy maintsy manao izay hitana vola zany tsy maintsy efarany miasa fangalarana ohatra n'le teo zany jereo an'ireo ny asan-jola manirany tanany tena hoe ary nga tsy araka reo le hoe na hoaiza ianao na hoaiza dia tsy afabela raha mbola miaina eto na manana ianao na tsy manana dia tsy maintsy misy mandroba foana maty aza ianao mbola angalaran'ny zalany taolanako reto sao dia mba hivone ty resaka ty filmanao tao dia lasany amin'ny zavatra fa ny saindreto ka le filmanareo kosa ane tena oka izay reto aleo hijanona mihitsy aiko fa betsaka ny manitikitika ny any an-tsanareo any fa ny azo amin'ny tenana azy fotsiny dia hoe ny fanahany no maha olona ampanjakaina ao anaty raha te hahita fandrosontsika tsy ho tafara mihitsy mantsy ny firenena raha tsy ho fanahy maha olona io ny zary fototra iorena amin'ny fiarahamonina indray raha voakolokolo tsara izy dia tsy ho kobaka ambava fotsiny fa ho tanteraka amin'ny asa famendrehan'ny olombelona tsy hakanavaka ny fikatsahana ny soyombonana ny fananana ny conscience sy ny eritreritra eo ampanantanterana ny adidy aman'andraikitra hanandrenana n'izany fanahy maha olona izany eto amin'ny firenena dia ny malagasy tsy misy hakanavaka ny tsy maintsy mahatsiaro tena ho tompon'andraikitra misikina herim-posy fahasahiana hanarina ny toe-java-misy marina loatra tena narary tampoka teo mihitsy ny lohako tena mba sy hoan'le iran'ny noely kely araroti mihitsy aloha rangary teknisianina fa tsy alefazotra fanampy Malagasy FM nanolotra ho anao teo 100 tantara nosoratany Diapeno manana nasaya ireto avy no nanome aina ny tantara Angolapite Njely niaraka tamin'ny fahendrena Raherinambinina Nalijao ary Mena Razafy nandray fo sy nandrindra lafiny teknika Fanamby nanatondosy rotsy fitiavana 100